Fandaran ni sampana fampalalambovona radio antsika. Zero las atrona ni artarafino afi. Ni marina. Tupuna ndraiky tsy paratotosa. Ismaël Razafinarivo sy Anik Rairmanana. Ankasitrany anao tompoko lahy, ankasitrany anao tompoko vavy mampiantrano an'izao fandarantsika izao. Noël Randrenantenaina no eo amin'ny famitampeo ara teknika. Niavanareo Ismaël Razafinarivo no mitondra an'izao fandarana izao. Sotra ary dia omena sy tolorana ny araba feno fanajana ny isantokantrano. Salanitra tompoko lahy, mbola tsara tompoko vavy. Omenantsika ary ireo vaovao nisongadina somary mafapana ihany ny tsy fandriam-pahalemana eto an-tanàna eto. Samy naray ary nitatitra ny vaovao tany afeno rovatsinanana ny ankamaroany ny gazety. Niarana fitsaram-bahoaka mantsy a inspecteur de police anakitelo ary dia maty. Ahoana moa fiseho an'izany? Nisy olona zany very lavanila hatrany amin'ny 50 kilao tany a dia nanao fitarainana ary dia lasa ny polisy a andeha ho any amin'ilay toerana na iahina hoe mety misy an'izany lavanila nangalarina izany a dia iroso amin'ny perquisition ary nitondra taratasy mazavatsara avy amin'ny fitsarana. Kanefa moa nanao fanamin'olontsotra ireto polisy reto ary dia niorakorahany tao an-tanàna hoe tady angalatra misandoka misoloky dia velona ny fitsaram-bahoaka dia maty ireto polisy anakitelo ireto. Nangotraka koa ny toetra ra tao an-dapa tindray atobin'ny zandary. Ny antony a nasarona tahalo zany ny zandary tao antoerana ary dia nisy moa olona zany voatondro ho namono zazakely anakiroa dia nitazomina tao amin'ny tobin'ny zandary tao an-dapa ary dia nirohatra ny fokon'olona hitaky ny amoana. An'izany olona nitazomina tao amin'ny tombony zandary zany dia voatery nanao tifitra ny zandary ny aro ny toby dia velona ny fifanjevona ary dia nisy maty anakiroa avy ao anatin'izany fifandonana zany a nisy a ny naratra. Tahaka an'izany ko tao Amaly Ambosary Atsimo nisy tahalo valolahy voasambotry ny zandary tao antoerana ary dia nitazomina aloha tao amin'ny toby dia nialany ny tahalo efa mihisa ho valopolo lahy. Nanao ny fanafiana ny tobin'ny zandary namoaka ny namany ary dia tafavoaka moa ireo namana valolahy ireo a lasa ny bala rekesika sy ny basy fitsifitsy. Tamin'ny Omaly ariva kosa no fantatra fa novotsorana I Sabira Molo ilay karana niarana fakana ankiriny farany teo. Rehefa vototra izy a dia tsy nanombinana moa zany fa dia tafaverina soamantsara teo anivo ny fianakaviany ary ny fikambana ny Indo-Pakistanemo ny fikambanany karana nefa nanao fanambarana zany ny aminy hoe tafavoaka soamantsara
ity hikarana ity ary dia tsy fantatra hoe inona ny fepetra ny voany inona ny fifanarahana tao taiza izy no nitazomina iza no nitazona azy iza ny atido sy ny karazany ary efimbetsaka mosika manao fanamariana amin'itony fakanao ankeriny tony ny aminy hoe miditra amina firamiasa zany ny fianakaviana satria eo no hoe so de vonona ny avany na ohatra zany a dia mandoa vola azo antoka aloha fa tsy mivoaboka ho azy itony olona natao takalonaina itony dia tazomin'ny olona nalaina takalonaina koa ny tsy ambaratelo ny resaka ary dia mangina ny fianakaviana satria mety matahotra ny valifaty mety mitranga ao ariana ny famoahana ny vaovao eo no mbola atarafana ny hoe kelihery ny mpitandro ny filaminana sy ny fitsarana eto Madagasikara satria raha ny tena marinany tsy mbola nitranga mihitsy zany ronoelo ny hoe atao amin'ity trano ity ny tairizina le karana ataony opération amoahana an'le olonao reto sy reto sy reto no mitazona azy azo daholo ny information rehetrehetra tsy mbola nitranga ny lafinjavatra tahaka an'izany eo amin'ny lafi ny vaovao ara-politika mbola mitohy ny ady hevitra eo aminy hoe ny kandida izay mitazona ny tatim-pifidiana ny 7 novambra sy ireo kandida misy lasa mizara ndraiky io mangataka fotsiny ihany ny hoe sokafy alohan'ny 7 novambra ny lisim-pifidianana sy ny kandida mangataka mihitsy ny fanemorana ny tatim-pifidianana efa niakatsehatra moa na ny prime ministra lehiben'ny gouvernement ny tsay kristian milaza fa tsy tokony ahemotra izany fifidianana izany nararotiny a ny fanamariana ny andro ny firenena mikiambana tamin'ny omaly ny lazany ny aminy hoe sika dia manaja ny lalàna ny lalàm-panorenana indrindraindrindra ary tsy manatsafidy isika ankoatra ny hoe ny fanatanterahana anio fifidianana io raha ny nambarany prime ministra ny filo mpanjakana mpisolotoerana koa Rivo-Rakotovao dia nanamafy an'izay fitazonana ny daty mpifidianana izay niakatsehatra hatramin'ny fiarahamonim-pirenena ny Amnesty International ny fiarahamonim-pirenena roy izay manda ny anemorana an'izany fifidianan'izany ary asa aloha raha mirazotra zany risaka izany fa dia amin'izao mamaraparana ny fampielezan-kevitra izao mbola mandre ihany ianao a firenena mandrotsaka vola ao amin'ny SACEM dia i Frantsa zany a anatevenana anio vola ampiasaina amin'ny fifidianana ho avy io. Dia notanterahina teny amin'ny centre de conférence international Ivato ilay hoe conférence souveraine na fikaonandoha mahefa ny rahan'ireo kandida izay mitahaky ny mangarahara ao anatin'ny fikarakarana ny fifidianana nisy a ny fikevitra nivoaka avy eo ambadika an'izay ary dia anatitra an'izany finkevitra izany any amin'ireo androm-panjakana isanisany tokony anatanterahana an'izany a ireto kandida ireto Rampitso Zoma amin'ny folo maraina izay hotrony ny mpomba azy ireo tsirairay avy a iainga ino mamasina izany fotoana izany.
manoloana ny tsikera samy hafa momba ny lisy pifidianana sy ny lisy ny hoe fisina brao fandatsam-bato matoatoa dia niakatra antsehatra koa ny filohan'ny seni andriamatoa ery rakotomanana laza fa nivoaka ny amin'ny gazetim-panjakanany ny lisitra ireo birao mpifidiananaireo tokony afaka manaraka an'izany a ny kandida isanisany a ary dia afaka mamaritra mazava ny hoe aiza izany birao fandatsam-bato matoto zany irahana mijery raha ohatra ka misy an'izany tokoa. Lafy ny fampianarana dia mitodika moa zany any amin'ny tontolo ny oniversite ny rehetra sairakirana ihany ny mpianatra misafidy ny hoe inona ny siam-piofanana ahafahany mizotra sy miditra. Efa nomarehantsika moa ny taremarika hoe 5000 sy 3 alina mahery ny afaka bakaloriata amin'ity taona 2020 rany ho an'ny faritanina ny Antananarivo ary dia ray alina monja ny fahafahamandray na ny capacité d'accueil eninivony université. Sokatra tamin'ny terinandro tia ny salon des étudiants ahafahan'ny mpianatra zany maka fofona na mijery ny safidy sy ny lalana andehanany ao anatiny zany ary misy ny concours ahafahana miditra amin'ny université anomboka any amin'ny décembre any a otody hatrany amin'ny janoary. Ny ambiny moa zany dia efa nirahantsika ny resaka koa ny aminy hoe efa manomboka maro de maro toy ny oniversité tsy miankiny toy ny eto tanàna, eo koa ny fampianarana ampitain-davitra ka ny tena manahirana de hoe inona no tena fanamiantoka le ho avy ho an'ireto tanorantsika be dehibe reto kanefa somary miabahaba ihany eo amin'ilay zotra izay andehanany. Verenana farana ny lafi ny tsy fandriam-pahalemana mandry tsy lavolony mponina amin'ny kominina Amboiparisambaina distrika ny Manjakandriana amin'izao fotoana izao ny sesesy ny asandalo tamin'ity volana itya foana avokoa ny omby ao tanàna ny any amin'ireo kominina manodidina ary dia manesy mamakitrano indray zany izao no ataon'ny dalo ary tao anatina herinandro anankiray fotsiny any dia mahery ny folo tapitrisariary no voaroba any amin'ny isa tokantrano. Ireo no nasongadina tao anatin'ny vaovao ankoatran'izay moa de misy ihany ny atao hoe manoy tsy akijanona mihitsy a ny fampielezan-kevitra mitety ny faritra samihafa miresaka amin'ny vahoaka. Misy ndraiky io a ny mirotsaka amin'ny karazana ady hevitra samihafa na amin'ny onjam-peo zany na amin'ny fahitalavitra. Misy any dia ireny ny rahantsika nandre ireny ny miditra amin'ny hoe fitakina samihafa amin'ny ampadio ny fifidianana ary dia zavotany ny fanehokevitra amin'izao tsika miteny zao ary le fanehokevitra zany lasa tsy jerena tsony ny hoe inona marina ny resaka tena mitombona sy tokony iengiany ny resaka fa arakaraky ny hoe raha manoana ny noely a
ka mangataka ni mura na fifitiana na ikandita noeli dia manara kanza ikiwa sapumba rahuwa taka ni kandita tuanaku izai mirtir tafa zon fandiana fifitiana na arti atumaiti atoa mniwizi te manara kanza iku sapumba dile pumba tia nanan na sinkeraza ni tinra ikiwa vio mfamili yu amnifta sinkeraza ni ane mni kianzano mu manga nufuti mufuta ulundrai ningiden nilasa reta te omniwe riana siriana timfanara kara politikia riana siriana tia mafapana uto tanzai ilai sari ara politikia yainana eto o Madagascar artia tsi tafandra mandria ireto fahiny zay maniraka sy manindry mafy ny toetra eto antanana izay zany no iantsapazantsika any anatin'ny famakafakana rehefa avy eo. Arutsakary ny hira anankiray milohany izay resadresaka hifanovantsika. Inona moa zany zao ny tena marary na mamparary antsika ao anatin'ny vanimpotoana sarotra ohatran'izao de le atao hoe fitiavatanindrazana? Inona marina io fitiavatanindrazana io? Tena zany tokoa ve ny any anatiny tsirairay avy manomboka any amin'ny vahoaka malagasy madinidinika tonotonony vaventiventy mifara amin'ny reto matrehitre manam-pahefana? Ahoana marina no iainana anzany fitiavatanindrazana zany? Raha tiana ny tanindrazana toetsaina sy fihetsika, manao ahoana no tokony anehonana zany anohan'izao tany iainantsika zao? Nisy fotoana ihany efa nyresana ny zoro no hoely tany amin'ny hoe zanatany sika perioda kolonial na zavazava kokoa le atao hoe fitiavatanindrazana, satria tena le tany be Madagasikara mihitsy a no nidivana satria lasa ny vahiny ilay fahefampanjakana malagasy mihitsy no nitadiavana ny amerenana azy eo ampelatana ny malagasy. Ary ny endrika fitiavatanindrazana tamin'izany dia namoizanaina nandatsahana ra ary tsy nitadiavam-bola mankarena fa de tena fitiavana tokoa any piray tanindrazana, fitiavana anio tanytsika ioa ilay tanindrazana tany. Zao moa nisy vanimpotoana lavalava dia varotantsika ny ambanin'ny tany ny any anatiny any, amiditsika ny tany ity tany itsahantsika ity, amiditsika ny ranomasina. Fitiavatanindrazana ve zany? Ary ny tokony hoy izy ny endriky ny fitiavatanindrazana amin'izao vanimpotoana iainantsika izao a dia ny fitiavana ny malagasy aloha voalohany 25 tapitrisa izay nanaovana taingimbozina tapenana ny maso nobadona langalangana fitapitahana amidy mitsangana na varotana mpitsanganana dia taraiky eto foana ilay firenena. Ka ny tony ira lefo tony dia mitoriny zany ny olona taloha tena mavita miteniny zany mihitsy hoe raha mamadika anao ary tanindrazako a oka iraikitra amin'ny lanilaniko ny lelako, raha mamadika anao ary tanindrazako a oka tsy levy na pasandrazana. Zaoko efa mitebe ny zavatra mitranga ary io anisan'ny mahatonga antsika menakavy manaonao foana io averiko ihany zany. Anisan'ny balizy karazana arofanina ara-moraly ara-pahendrena ny ainana teto amin'ity Madagasikara tia
ny finoana ny fiainana izany hoe fisinitsiny sy ny tody. Natao tody ny olona taloha ka natainombo mivadika aza tsanina laina satria misy tompony zany. Fa be dia be ny tsy matao tody amin'izao. Ny tody dia ny valiny natao, raha manao ratsy ianao dia mivaly aminao ny ratsy ataonao. Fa zao arakaraka ny anaovany ratsy a no mampanankarena, mampatretre, lasa ohatrohatran'izany. Ary rehefa tsy matao tody, tsy matao tsiny dia tsisy enatra, tsy malala menatra. Sika koa moa rehefa manambola be na manankarembe ny olona anankiray a dia avy atrany dia nanilazantsika azy lololo avy ny fiarahamonina. Ka mbola mitoetra tokoa ve zany hoe fitiavatanindrazana ndra eo imolotra fotsiny ihany? De mba ino tsara ny tonkira alahoery tomboko lasy tomboko vavy.
manasa antsika rehetra naraka ny dindinika hoentina tomboko lahy sy tomboko vavy izara roa ny fandaratsika ity ho atao ity zany ny voalohany dia ao arina nitotsika mitondra famakafakanana kiray zany hoe ifantoka amin'ny raharaha politika raharaham-pifidianana ny resaka izay ho ataontsika. Atao anatiny zao tapany voalohany zao a dia ho afakely ny endrika anaovantsika ny fandarana. Asa raha matsapa isika fa ankoatran'izay efa tena hoe kroniky na kronikeur na journal na journaliste manana foronana tsy azo ozongozonona dia sarotra no miresaka amin'izao fotoana izao. Raha ity onjam-peontsika ty fotsiny ohatra ao anatin'ny vanim-potoana ohatraohatran'izao ny toetra raha dia sahirana ny be sy ny maro. Inona ny mahasahirana? Satria nisy tsipika efa nisorita antsika tao anatina taona marobe. Ny tinny mpiaino mantsy na ny olona zay ataontsika anaty franko sosina hoe fanatika amilolotsangan'olona teny hoe miaroaro ny position an'le olona tohanany ianao dia manamontsamontsana ny olona mpifanandrikevitra amin'le olona tohanany na ny mifamadika amin'izay. E mbola mamerintsika efa nilozantsika tanatina taona vitsivitsy izay hoe ny olona no mibaiko ny resaka zay ifanaovana amin'itony onjam-peontsika tony. Ary eo indrindra no anisan'ny itenenako hoe sarotra na no miresaka aza amin'izao fotoana izao, indrindraindrindra lay endrika iseho olonay deba zany a dia ny olona efa samy manana ny hoe zay de proanina foana ninininina de tsy maintsy hevitry rahanina no atao arahana dia tsy afaka miataka kely akory mba mijereleo Madagasikara sy ny vahoaka malagasy manontolo. Ka isika rehefa miresaka de le Madagasikara sy ny vahoaka malagasy manontolo ny olatra ny ratra teo amin'ny tantara ahoana no itsaboana, ahoana no anarenana anitsiana an'izany? Ka any amin'ny subconscient-n'ny olona zany satria mitatasika be na amin'ny telopolo zao kandida de raha vao misy resaka any ay mamely ny anay zany na miaro ny anay zany de mety mitetehaka ny an-tsaina fa tsia averina tsy manana interet sika le ady hevitra mipetraka efa tsy tena le hoe atao ahoana zao fantrany gasy zao, atao ahoana zao Madagasikara zao, atao ahoana zao fanjanatany amin'ny endrika samy hafa tsy matafavoaka antsika zao, atao ahoana? Tsy any le ady hevitra mandeha fa zava ary efa imbetsaka io no miseho zao ndray de lasa ohatraohatran'izao ny opinion hoe manoana élection sa tsy manoana élection. De tsika de mitendy na manao refondation tsika na tsy anao refondation tsika zany élection zany a dia tady mampifamatotra ny mponina amin'ny olona mitondra ara-pamaritana karazana contrat social io. Dikan'izany zany tsy tokony mipetraka akory zany ady hevitra zany hoe
anao election ve sa tsy anao election. Ilaina amtana naiza naiza ny election na manao demokrasia direct izy na manao demokrasia representative izy any amtany aza misy hoe etat monarchique na fitondran'ny andriamanjaka mbola misy election atao any ifidianana prime minister lehibe gouvernement ifidianana solombavam-bahoaka ifidianana election incontournable ny adihevitra ny zantsika nentina hatramin'izay izay tsy mety azon'ny olona mihitsy dia hoe efa navoantsika foana hatrany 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 no hoe avy hatrany dia miainga any mitafo ny fifidianana inona ireny loko tsy dia malaza amin'ireto kandida reto hoe ny menamena manko misy ny mangamanga misy volomboasary misy ny manga sy fotsy misy ndao to hoe volomparasy raha volomparasy le olona lany filo ery amin'ny tampony ery volomparasy ny prime ministre maro anisa anaty gouvernementa volomparasy ary na maitsomaitso na mangamanga na mavomavo ara le olona tonga ministra ao mivadika volomparasy tampoka any amin'ny solombavam-bahoaka indray raha lany tamin'ny fotsifotsy sy volombato lalaka sy mavomavo tonga solombavam-bahoaka mivadika volomparasy daholo izy mianakavy hatrany amin'ny fotony dikan'izany zany sokatoka nataon'ny volomparasy anankiray no mamaritra ny destine an'le Madagasikara manontolo fa ny resaka napetra antsika hatramin'izay zay hodina fanina tsy enona de ny hoe maninona moa raha mba miainga aty ambany omena vahana ny aty ambany a no miakatra ray zay ny election ninininy tokony ho atao fa amin'ny fomba hoana iza no mitantana azy volaniza no ampiasaina am'le izy madio ve ny fitsipidalao mba mirazotra be de be zany resaka mandeha zany a tafiditra ao anatin'ny napetrantsika tany aloha dia zay foana mony navoantsika teo misy pesta zao de mizara roa pesta foronina io de sasandre tena pesta io de mizara ny olona iza mipombany pesta io iza mi pesta foronina io misy avatra mitranga tokony izao no atao tokony zao anao tao de mizara efa akaiky ny 7 novambra tsika ny adihevitra miseho zany zao de ny hoe iza makasitraka hoe election 7 novambra ary iza ny contre ny election atsy de tsy haiko raha azo tsika le tenenina teo hoe election zany hoe tokony hoe oporo am'izany ianao na contre fa raha ti anontany ny hevi-bahoaka ianao na referendum no atao na olona ny fidina na de incontournable ny election fa inona ny forme inona ny esprit inona ny endrika inona ny toetsaina inona ny tokontany ahoana ny fandaminana anaovana azy afa indray zay adihevitra zay ka mba tsy hisinno hoe mamimivahana ny rakoto tononjam-peontsika tony tsy manana interentsika ilala olona ao anatin'izao zavatsarotro zao na mamimivahana ny rabe dia ato amin'ity tapany voalohany ity zany a alefantsika daholo ny feo an'izay tokony ho concerne loha hevitra n'ity tapany voalohany ity zany de hoe election ahoana fifidiananaio ahemitra sa tsy ahemitra mety sa tsy mety ny tontolo manodidina dia tsy teny afa apiditra fotsiny zao ny hevitra rakoto de enonareo ny teniny rakoto zao ny hevitra rahabe de enonareo ny hevitra rahabe
zany karazana fitantarana no toko de anjaratsika mitsakotsako hoe aiza daholo inona daholo zany resaka zany izay tsika vao miditra ary amin'ny tapany faharoa ka raha manao karazana fitantarana kely tsika zany nisy fanasana nataony sony tenansana ny antsony kandida hoe ndao ataontsika mangarahara momba nyty fifidianana sy ny karazana be de be zany resaka ny voaboka teo ny fara mihitsy aza taminy hoe inona ny fehikevitra de nisy fehikevitra mivakina teny hoe sokafy io lisy mpifidianana io be de be ny tsy tafiditra oana momba ny daty mpifidianana hoa etsetra etsetra de rehefa nanomboka nanenineno zay zavatra zay a dia ny akatsehitra ny prime ministre lehibeny gouvernement mitsay kristian nambarany a firenena mandalan'ny demokrasia madagasikara ka tsy tokony isy ny sakana amin'ny fahafahany rehetra maneho ny heviny rehefa nanontaniana moa ny heviny mikasika ny fivoriana ataon'ireo kandida mivory eny amin'ny sese ivato tamin'nyity androany ity de nametraka ny prime ministre fa tokony anaja ny saka mikasika an'izany demokrasia zany a ireo kandida tsy maintsy irosoana ny fifidianana satria io zany no afahana mampiseho ny hoe inona ny safidiny vahoaka amin'ny fomba demokratika ary io ihany koa no efa voafaritra ao anatin'ny lalàna misy eto amin'ny firenena ka manoloana ny fitakiny ireo kandida manoloana n'ireo lesoko amin'ny fikarakarana sy fitianana kosa de nambarany prime ministre fa tamin'ny antota taratasy na terinyrehetra irotsaka filoham-pirenena de nisy ny taratasy fanekena ny rijateny sy ny didy amandalàna hoe manaiky n'izay situation zay ka tataky zao ny fomba anazavany ny prime ministre tsay kristian ny makasika an'izany Ny fantanina tsy zay asatiana ny mba mitenikely aminareo a mba jerevikely ny ritsanteny ny makasika ny loi organique 2018-08 zay mametraka mazavatsara amin'ny andiny fa raika ampirompolo amzato ny adidy sy andraikitra ny reo zay ny latsaka fidiana ary asatiana tao anatin'ny antota taratasy zay napetrany de nisy fanekena ny firosoana ao anatin'ny finajana ny rijanteny sy ny didy amandalàna misy eto amin'ny tantsika nanao soni zay fifandarana zay dia enina ambin'ny folo enina amby telopolo ny kandida anjaratsika ny mieritreritra ny hoe mety inona ny fiantraikany zany fandarana na zany fanaovana fivoriana zany ary ataoko fa ao anatin'izany toezavatra zany a no na nonibitsy zany a na vondron'olona zay mivory a dia malalaka ny setra fanaovana zany fanehokevitra zany firenena mandaly an'ny demokrasia madagasikara ka mihitsy manantena izytsika ny mpisetra rehetrarehetra ao anatin'izany tontolo politika zany a dia anaja an'izany fiainatsika ny fomba hiainatsika nyzany demokrasia zany azadiny tamin'ny taona dimy ambin'ny folo sy roa arivo madagasikara dia nankato zavatra anankiray lehibe ny charte africaine sur la démocratie la bonne gouvernance et l'état de droit zany charte africaine zany dia mametraka zavatra anankiray ny fazahoana fitondrana dia amin'ny alalan'ny fifidianana sy fanehoana avy amin'ny vahoaka nankataviny madagasikara zany zany midika fa eo fanatanterahantsika ny engagement ny raisitsika zany a rehefa nankatoa ny charte africaine de la démocratie de la bonne gouvernance et de l'état de droit zany atsika dia misy manantena antenako fa zay olona rehetrarehetra na vondro ny olona rehetrarehetra zay mivoro izanareo anareo moa miteny zany amiko a dia anaja an'izany sata fototra zay nankataviny madagasikara zany tokony anaja an'izay sata fototra nankatoaviny madagasikara zay a ny tsirairay indrindra ireo mpisehatra ara-politika hoy ny prime ministre lehiben'ny gouvernement tao ao moa dia nanomboka mipopotra indray tony hoe fitsaram-bahoaka ary nanresaka ny o momba ny fitsaram-bahoaka io aza ny prime ministre de mbola nanindry ihany le hoe arao ny lalàna arao ny lalàm-panorenana zay ihany ny lalana tokony amoana any Madagasikara makasika ny fitsaram-bahoaka ataoko fa efa voalazoko mbenimbiena rehefa ny fahefaham-panjakana tsy mipetraka amin'ny tokony ho izy dia
misy fiantraikana izany ary izany mahatonga antsika amin'izao fotoana izao miezaka mba hametraka izany fahefampanjakana izany a mba ho ekeny be sy ny maro kanefa kosa misy andraikitry ny fanjakana ao anatiny fandraisan'ny andraikitra izany dia ny ady amin'ny tao amin'ny kolikoly ny ady atao amin'ny tsirariny izany rehetrarehetra izany dia nisany zavatra tokony hiainantsika ny fanajana ny lalàna fanajana ny lalàm-panorenina antsika ny fanajantsika ny rijanteny rehetrarehetra ao anatin'ny dida mandalàna dia zava-dehibe izany ary atombokantsika amin'ny isika tompony andraikitra izany a ary tsy maintsy hitantaratra eo amin'ny fijerin'ny vahoaka malagasy ka raha tsy mipetraka izany a dia tsy maintsy izy foana ny toejavitra ohatra ny reny raha ohatra ka ny tompony andraikitra eo amin'ny lafitany tsy mandrena andraikitra amin'ny tokony izy raha ohatra ka goragora ny fandraisana andraikitra eo amin'ny mpitandro filaminana raha ohatra ka mitanila ny fitsarana izay rehetrehetra izay dia mahatonga ny olona manana tsy fatokisana ntsony ka ny endrika izay amin'ny resaka fandaminana sy fandrindrana asa amin'izao fotoana izao dia ny amerenana tsikelikely amin'izay azo atao a satria fotoana fonoantsika izany fifampitokisana eo amin'ny vahoaka ny olom-pirenena sy ny rantsamakaiky rehetrarehetra ny fitoram-panjakana izany izay ny zava-dehibe tao ariana n'ilay fiantsony ny seni niaraka tamin'ireo kandida teny anandisana dia teo indray zany noteraka ilay hevitra hoe hikarakara conférence souverain zay a natao tamin'ity androany ity a teny amin'ny CCI vato dia nisy moa zany ny antso nataony kandida tamin'izany hoe tonga aviny seni ny HEC ny gouvernement tany ohatrohatran'izany fa rehefa nandeha le teny vato a de nany seni a zany dia tsy tonga teny antoerana dia rehefa nanontaniny ny mpanao gazety moa ny teo anivin'ny seni tamin'ny alalan'ny filohany Andriamatoa Erakotomanana hoe ahoana ny heviny momba n'le fionana teny Ivato a dia nanambara Andriamatoa Erakotomanana lehibe any seni hoe efa miompana amin'ny politika tanteraka nydinika ny Ivato a ka tsy tafiditra anatin'izany ny seni raha nanontaniny mpanao gazety fa de hoe neny seni a de mijanona eo amin'izay lafiny ara-teknika izay ihany mitondra fanazavana Andriamatoa Erakotomanana Resaka politika no any vato e nenay ange dia resaka araka nyfantatry nareo fa resaka teknika ny anay e donc tsy tokony hitako hoe inona moa zany ny tokony andehanako any vato mety misy androm-panjakana tokony andeha any vato zay miandraikitra ny resaka politika fa ny anay dia organisation teknika afangaron'ny olona ange lay zavatra nataony seni teny anany sany e sy le zavatra mitranga iny vato ny zavatra nataony seni teny anany sana de cadre de concertation miaraka amin'ny kandida tahaka ny nataonay taminareo mpanao gazety nandritra ny fotoana mahary tahaka ny nataonay tamin'ny fiarahamonina pirenena tahaka ny nataonay tamin'ny fiarahamonina politika amin'izao fotoana zao misy olana eo amin'ny kandida de manao cadre de concertation zay ao anatin'ny asanay tanteraka zany zay ny teny anany sana zao a efa zavatra hafa le eny vato zany a de tsy afaka mandeha makeny tsony zay satria efa mihoatra ny zavatra tratranay zany a ny olana moa zay ny angiany ny resaky reto kandida reto a de ny hoe be de be zany ao anatin'la lisim-pifidianana ny hoe olona efa maty nefa mbola ao ny velona tsy tafiditra ny birao mpandatsambato na mpitomboana tsy mifanahaka amin'la resaka hoe fitonjato isa isaky ny birao no tokony mpifidy de ny hoe ny fisiny ny birao mpifidianana matoatoa sy ny karazany a dia nametraka ny lehibean'ny seni Andriamatoa Erakotomanana amin'ny hoe efa navoaka tamin'ny gazetim-panjakana lisitr'ireo birao mpifidianana ireo a ary avoaka amin'ny teknôlôjia avolenta mba hahafandrehetra zany mahita hoe ty birao mpifidianana ity dia risy ny ohatrohatran'izany a dia afaka manao fanamariana ny kandida avy eo ohatrohatra ny fanazavany iolana de ny hoe mba indray mandeha zany a mba tena mamoaka ny mangaraara tanteraka tsika ao anatin'ny fitantanana ny fifidianana de lasa ohatra ny miteraka olana amintsika zany mangaraary zany zany fa lasa misy manararoatra misy mandrivotra mandeha makatso mandeha makaroa de zavatra tena manahirany zay a eo amin'ny fitantanana ny sotram-pifidianana ny faharoa mikasika ny bureau de vote
bureau de vote am voka ny journal officiel ange le bureau de vote na voka ny CENI ao anatin'ny site web ange le bureau de vote fantanina izy amireo bureau de vote na voka ao anatin'ny site web ny CENI siany amin'ny journal officiel no tsy marina amin'izao fotoana izao hoentina eto anatrehanay hojerevanay izay zavatra izay fa le miteny any ambadika any dia mandrivotra mankari tsy mahasoa ny firenentsika izany zavatra izany a faokatsika ho tompona andraikitra efa tafiditra tena ambany dia ambany izany a ny firenentsika eo anatrehany tranganjavatra misy mangarary io mivoaka any anaty site web dia mba siteo re tompoko ao anatin'ireny lista rehetrarehetra izay nivoaka ireny hoe iza le bureau de vote a fictif a mba hoentina eto aminay a dia jerevantsika miaraka le izy a fictifa tokoa tia kosehantsika le izy raha ohatra ka fictifa mba hahafahany zavatra marina mivoaka eto amin'ny tany sy ny firenena amin'ny herinandro a dia mbola mandroso ao anatin'le mangarahrytsika dia ho avoakatsika ny atlasy elektoraly voalohantsika ny mamoaka an'izay eto Madagasikara io atlasy io zany dia misy ny géolocalisation an'ny bureau de vote rehetrarehetra mangarahara tsy misy ohatran'izany tsy misy ohatran'izany tao ariana n'la fionana teny nanisana dia nangotraka be mihitsy ny ady hevitra ahemitra ny fifidianana tsy ahemitra ny fifidianana iza ny manaiky ny any amorana iza ny tsy manaiky ny any amorana dia samy nanamomboatra ny resaka teo monjokajin'olona samy hafa anisan'ny nisongadina zao a ho an'ny dama zay niatrika ny fivoriana tary amin'ny faraparan'ny herinandro tary tamin'le fiantsonny CENI niaraka tamin'ny candidat dia nanao fanambarana izy tamin'ny tirinandro ity ary nylaza fa tsy manohana ny fanemorana ny fifidianana izy fa ny angatahany a satria betsaka ny zatra tsy ara-dalàna dia mba hoe aloha amin'ny 7 novambra ahita izay tsy ara-dalàna indray eo amin'ilay lisy mpifidianana napetrany moa hoe tena fepetra vonjy maiky mesure d'urgence mihitsy ho tokony ho raisina mba hahafahany olona mifidy tsy ao anaty lisitra mifidy rehefa nitranga koa reny fionan'ny kandida reny dia niakatsehatra ny kandida anankiray ary ny antso mpampalala vaovao mihitsy mpanao gazety ny kandida Marc Ravalomanana zay milaza fa efa vonona ny tenany a ary tsy hoe arahana ny lalam-panorenana satria tokony efa tapitra amin'ny fempotoana isan'ny filoha dia ohatrohatra izao ny resaka andriamatoa Marc Ravalomanana ny kandida Marc Ravalomanana dia larana fadimy amby roapolo dia manaja tanteraka ny lalàna sy ny constitution lalam-panorenana ka zay voalaza ny lalàna sy ny lalam-panorenana dia jaina to ny andraka andeha mafy ka ny lalam-panorenana dia nilaza mihitsy hoe tsy maintsy tapitra ny fempotoana iasan'ny fitondra ary efa tapitra ioa tsy isy tsy maintsy isy ny fifidianana ka raha ohatra misy an'izany fanapaha-kevitra zany dia iongambany andraikitra no amenany CENI na le commission électorale national indépendant zay tena miandraikitra lisika izy ihany namiandeha taty zay zany hoe manantena fa samy manaja an'izay daholo ny olona rehetra fa raha izao fahitanareo dia tena vonona amin'ny fifidianana ny kandida Marc Ravalomanana nisy resaka koa matsy tareo nylaza hoe somary mbola tsy vonona o fa mbola misy antony ny maro hoe fa vonona de raha antsika mahita tsara fa verena sokafana ndray dia miemitra ny fifidianana zay tsy fanaraka amin'ny constitution zay raha zao vosokoafana efa roa herinandraka isy izy dia tokony izy a tsy hoe izay no manaiky na tsy manaiky fa responsabilité ny CENI ly izy tena za koa tena mahita fa tena misy ny lesoka sy tomombana ao amin'ny asan'ny CENI satria za mandeha ireny zao a dia tena mahita misy hoe misy olona maromaro anatin'le lele ankonana dia vitsihany no roa na telo ao amin'ny dimy izy no ao fa ny sasany tsy ao fa ataona moa fa dia io zany reo amin'isy dia efa tonga teo koa moa zany efo nanamarina dia milaza ny heviny hoe misy ihany ny doblona sanadava dia efa io aloha zany eoko etrehana zay fifidianana ho avy eo dia io moa zany eo Marc Ravalomanana dia atrehana zay ho avy eo dia ohatrohatra an'izay keo ny fiarahamonim-pirenena hoe eny fiarahamahita ny CENI moa zany dia efa nilaza hoe efa hatramin'izay nge no tsy lafatra mihitsy liste elektoral
de fa yolo neoa de manaraka ndray zany no hitso anje pifidy manaraka ny roy koa miaraka amin'ny Amnesty International de laza fa hoe tokony tazomina ny tady pifidianana na zany aza de ny Rosia any lay fionana teny amin'ny CCI ivato tamin'ny ity andro any ity dia candidat miisa dimy amby roapolo moa no teny a niaraka tamin'ny mpomba sy ny mpanao politika sasany a dia nisy zany ny fikefitra ny voaka tamin'io fotoana androany io hoe amafisina ny tokony anokafana lisim-pifidianana mba hitsofoka zay tokony ho ao anatiny ao ary de isy ny hoe ny fekevitra zany sy ny fangatahana de hoentina any am'ireo androm-panjakana samihafa anisan'ny HEC ny Sonia de isy fionana Rampitso Zoma manomboka amin'ny folo iran'ireo candidat dimy amby roapolo sy ny mpomba azy a hanatanterahana ndray hoe dia hanatanterahana anaterana anio antso sy fangatahana apetraka izy ireo ohatraohatran'izao a ny fikevitra na ny résolution zay ny ainga teny amin'ny CCI ivato voalohany hamafisina ny fanokafana sy fanadiovana ary fanavaozana ny lisim-pifidianana ho amin'izany dia aterina candidat io lisim-pifidianana azafady ny fekevitra ity kanefa manentana antsika rehetra indrindra zay ny voro teto mba hanondrona azy aterina amin'ireo tompony andraikitra ambony mahefa zay misy eto amin'ny firenena dia ny filoham-panjakana ny haute cour constitutionnel ary ny CENI zany angatahana amin'izy ireo valiteny ao anatin'ny roa amby fitopolo ora ny fotoana anatanterahana zany dia tsy mangatakandro fa raha ampitso amin'ny folo ora eo mamasina fotoana ifampitoanantsika mialohan'ny fanatonana ro olona voafetra dia ireo tompona andraikitra isam-panjakana raha ampitso zoma amin'ny folo ora eo mamasina miara-manaingitsika rehefa tafavory eo saotra tompoko manaraka izany hatsahatra ny fampielezan-kevitra ataon'ny kandidat tsirairay zay miombo-kevitra fa ny zava-dehibe hevitra manaraka dia ny fampielezana ity fehikevitra ity ho fampahafantarana amin'ny vahoaka tsy vaky volo eto Madagasikara ny manaraka entanina isika mpivory rehetra eto ary koa ny vahoaka mba hanomana ziara-mientana amin'ny kandidat amin'ny hetsika rehetra zay ataontsika mba fantarina amin'ny fotoana mahamety ary tsy hoela inony zay ntsika izay raoviny zay ntsika izay ay zay ntsika izay amarana antsika azy de maniry isika mba hatevenina reo kandidat ny isan'ny kandidat zay efa tonga teto tamin'ity andro ity ary narefeo zay tsy hanonona anarana fa misy ny fahavononana ho amin'izany raha sitrakareo telonareo reo fanapaha-kevitra na famitiana-kevitra zay tsinona fa famitinana sy fandikana ny hetahitatsika dia angavy antsika rehetra ry avana mba hiaritsangana ary araka itehakitsika ny amin'ny fankasitrahana izany andresy ny vahoaka malagasy saotra tompo ny candidat Bruno Rabaroelina candidat laharana faharoa amin'ny telopolo iny namaky ny fenkevitra iny rehefa avy ny vakina moa ny fenkevitra de nitondra ny teny fisaorana namintina ny resaka ny amiraly titiratsiraka candidat laharana fa raika amby roapolo takan'izao a ny ampahany resaka nataony fisaorana fankatelemana no atolotra antsika rehetra zay nanatrika teto
zava-dehibe tokoa izany hoe kandidat mpifaninana irosaka ho président de la République izany no manapa-kevitra hijoro amin'ny fehikevitra anankiray fisaorana sy fankatsaremana ho valiana isak'izay toetoetra. Nisy kandidat zanaka miteny fa hoe tsy mbola nisy ozy baolina kitra ka dernier moment ovana ny règle du jeu. Tsy any ny problème efa niainanay zany international malagasy ny tena fa nienako zany tany Paris hoe makanika nefa nisy lalezy mety tsy praticable tsy azo ialalovana le 15 de makany tonga daholo 22 le 22 joueur ny arbitre nefa mbola mitohy lelanay izy mitoamitoamitoy de nefa rano nanapa-kevitra ny fédération na ahemitra amin'ny herinandro avy any amin'ny toerana hafa le baolina kitra aviateur ny tena hoa misy namana koa tena namako zanaka miteny hoe zahay a rehefa misy zavatra tapaka de tsy maintsy tohizany tsy maintsy atao marina zany fa zao ny zavatra mitranga raha ianao mitondra roplanina ka misy asan nautique cumulonimbus ianao ve hitsofoka ao anatin'le cumulonimbus na mivily lalana ianao na droite na gauche na miverin-dalana mihitsy rehefa ohatra ka misy danger misy loza mitatao zavatra efa nitrangy zany concorde ny ainga teo amin'ny seranam-piaramanidina vao ny ainga de misy problème de ozy ny tour de contrôle hoe revenez immédiatement de ozy le mpanamory hoe trop tard daboka le roplanina ka raha misy problème le mpanamory mitondra olona dimanjato na eninjato na valinjato tsy mety amin'ny misy raha ohatra ka misy problème de hoe andeha ihany satria efa voalaza fa hoe tsy maintsy mandeha amin'izao HPA zao HPD zao non raha misy fantatra fa misy loza mety hitranga de miveridalana tompovavy tompolahy zany hoe rehefa misy andraikitra olona dimanjato na valinjato na arivo no entinao tompony andraikitra anao commandant de bord tsy azonao atao mettre en danger la vie des passagers. Isika candidat président de république tompony andraikitra sika tsy mety mettre en danger la vie de 25 millions de citoyens. Betsaka ny zavatra efa voalaza efa alina moa ny androka tsy valampatra fa araka ny zavatra efa voalazako ny zavatra nataony HCC hatramin'izao dia extra constitutionnel ultra petita na infra petita nanao décision politique reo fa tsy nanao décision juridique raha nanendry ny premier ministre vaovao zany hoe naka ny autorité ny président de république raha ohatra ka nylaza izy hoe amboarina ny loi électorale ka tsy naverina tany amin'ny assemblée nationale ny dinin'ny député alohan'ny promulgation zany hoe naka ny toeran'ny assemblée nationale ny HCC ultra petita infra petita azo ny lalàna saziny zany any an-dafy ka eo ndray de hoe mitory ny président de république de hoe recevable ny fitorianareo tonga avy any
satria nakantoerany haute cour de justice ny HCC satria mbola tsy nitsangana io dia hoe sazy raha ohatra ka melo ka le président de la République dia miady anao na mialy anao na tsy melotra izy dia hoe nony zao antony zao tsy ampy ny motif dia mijanona amin'ny toerana ianao zay ny fandapaha-kevitra rehefa mitsara ianao fa tsy milaza hoe no izany dia olo-kafa no asoroko fa tsy ianao hoaizitsika ty e anticonstitutionnel daholo ny zavatra hiainantsika amin'izao fotaona izao so misy milaza hoe tokony anara-dalàny sika isika zao tompoko tsy manao coup d'état raha tsiraka tsorary nanao coup d'état na tamin'ny andron'ny président tsiranana intelo nasiana anao coup d'état j'ai refusé non nasaina nanongana andramanantsoa azy ty non ka tsy androany a à 82 ans vo anao fanonganam-panjakana mizavatra ataontsika zao dia ara-dalàna en vertu de l'article 14 article 1, 2, 3 jusqu'à 13 neny HCC faranteo article 14 hoe tsy manan-kery daholo io na ny constitution na ivoalaza ambony io raha ohatra misy accord politique sauf accord politique article 14 io article 14 io ndraisitsika anaovana fanapaha-kevitra souverain tsy azo hoe dikevitra zany farany amomboan'izay fa tsy latsa-danja nanao ny voalaza amin'ny article 100 amin'ny teny frantsay fa hoe rehefa anao motion de censure amin'ny premier ministre sy ny gouvernement deux tiers ny voa ny assemblée na amin'ny teny gasy antsasamanily io zay tefa misy contradiction izy ao ndraisy ny teny gasy sa teny frantsay fa na izany latsy zany tsy ampy antsasamanila ny olona ny député nidina teny an-dalambe tamin'ny 13 mai 73/149 nefa inona raha ny HCC nanalana amin'ny premier ministre tena nendrena premier ministre vaovao transition ny ainantsika amin'izao fotoana zao na tiantsika na tsy tiantsika tsy afaka mi teny ianao hoe quatrième république zao satria ny filoham-pirenena tsany ny radioza tsy misy ndraky télévision sa milaza kory hoe filoham-pirenena filoham-panjakana ozy satria tsy mahatapakaitra tsy mahazo manao état de nécessité nationale tsy mahazo manao état d'urgence tsy mahazo manao anty tsy mahazo manala amin'ny premier ministre efa transition zao fa transition imposé ny terenin'olona nataontsika tsy ny transition akory ny ratsy fa ny fomba tantanana amin'ny transition mety tsy mety de ny voaloha de amin'ny 2015 a de efa nilaza hoe ny fifidianana les élections ne sont pas une fin en soi tsy miregle problème rehetra io mihitsy zany any nigeria any mali any brésil any liban any centrafrique sany regle même any amin'ny allemagne si mois tsy ma efa la vita ny fividianana tsy mahareforme gouvernement en espagne sala amin'izany en belgique sala amin'izany ka tsy c'est pas une fin en soi c'est pas un sésame c'est pas une panacée universelle tsy maintsy reglena aloha diovina daholo ny zavatra rehetra ifanarahany be siny maro ka manay a ryzaratsiraka manay a fa tandondoza ty firenentsika ty malahelo a zay zany ny ampahany tamin'ny famaranana tamin'ny fitrangan'ny fionana teny ivato arak'izany zavatra be dehibe ny tany saintsika teo karazan'olona marobe a sevitra olona marobe no nentsika teo za mitsakotsako moa tsika hoe ahona sy mankaiza sy maninina no nyfandehanany zavatra nisy resaka tari aloloha tari mbola zay onoonono hoe ahona ny fifitianana sininna de efa mba nisy antsoantso hoe maninona ahona maninona ny tsy avoaka ny fifitianana ny mifokotany sy ny karazany sy ny any ingeny ny angian'le hoe omeo fahefana ny any fotiny sy ny karazany sy ny ohatraohatran'io hoe
akotran'izay olona maka position zany hoe tsy miemotra ny tatim-pifidianana na miemotra ny tatim-pifidianana na inona ny ampadion'ny tokotanim-pifidianana sy ny karazany a dia nametraka ny hasina nanazava satria intervention tranga tamin'ity herinandro ity zany Edgar Zafindrava mpitaridalan'ny ADN nametraka hoe ohatraohatra ny ahoana marina moa lanjany no hoe fa maninona ny tsy maintsy hoe ny fokotany any fotiny ny vatofantsika sy ny karazany raha milamima sy mirindra ve ny any fotony tsy ho azon'ny mpanao politika salovaniny intsony zany hoe any amin'ny fokotany zany inona moa mitediavy mponina ny karerimanana fa hoe tsy ny ainany ampilaminana mamokatra izy raha jerentsika miasa izy azony tsapahitanana ny tombontsy ho azony amin'ireo arena fototra misy any aminy manao nytenerana izy amin'ny tantanany fokotaniny tsy ireo arenireo ve no tanysain'ny mpanao politika foana amin'izao hoe fampelezan-kevitro zao mandritra zao fampelezan-kevitro zao fa hoe ireo arenireo no azo avadika anasoavana any Madagasikara tsy manana hevitra akoatran'izany ny mpanao politika ny karery manana akoatran'ireo hoe efa manana fifanarahana maizina any ambadika any ka nahoana ary ozy ianao no tsy homena ho tantaniny avy etrany any fotony a reny areny reny tsy ny mpanao politika manao fampelezan-kevitra no tena mahalala izay maharary ny mponina any ambanindravika rehetrany zany tsy ny mpanao politika manao fampelezan-kevitra mihitsy ny mahalala an'izany any amin'ny distrika raha ny fiheverantsika azy a no mandeha ny kandida satria hoe foi ny fotoana amin'ny fampelezan-kevitra tsy any amin'ny hoe kommune na any amin'ny fokontany a fa any amin'ny distrika izany aza efa mampiasa helikoptera tsy ho voajery mihitsy zany a ny tena any fotony zany no ilazako aminao fa tsy misy afa-tsy izay no vahaolana de eto moa zany ao anatiny zao kiondalana zao reto misy kandida mivondrona be dehibe nyzatra takiny reto misy kandida maneho ny lalana ihany sy miantsona ny aminy hoe ny fahafito ny novambra inona moa zany zao ny tokony elanelam-panahy ijoroana misy osikevitra hoentina andriamatoa Edgar Zafindrava io anatrehan'izao zahatsarotro zao a hoenontsika inona tokoa moa no tsy re momby zany zao zany hoe fifitianan' zany mifampiahiahy tsy mifampatoky ny mpanao politika voatsikafina tanteraka manomboka any amin'ny lisim-pifidianana hatrany amin'ny fampiasam-bola ny vahoaka koa etsin-daniny miroroasaina zany ve no everintsika hoe ho atao fototry ny fanarenana ny firenena satria izay rehetra amin'ny teny de milaza daholo fa hoe ny fifidianana dia mira ho fampandrosoana eka inary ny hevitra zany e andriamatoa Edgar Zafindrava tsy miova any karerimanana amin'izay efa nambarako hatramin'izay a ny hevitro androany tsy maintsy taterahana eto amin'ny tanindrazantsika ny fanorena ny fotony tsy maintsy ozy a ary zany no toy ny tenenako lava hoe ny fandrisena ihany a no fetra fa tsotra loatra ilay ilazanao azy andriamatoa Razafindravany raha raha misavoritaka araka nambarako teo ny toetra raha-pirenentsika zany tsy fantatra hoe andeha ho aizo tanindrazana iombonana izao eny e mety ho tsotra loatra raha nifilazanao azy hoy ianao sy ny mpiaino sasatsasany zany a amin'ny hoe mety ho tsotra loatra ozy ianao satria amin'ny fahazarana loatra manasarojavatra everiko ange ny karerimanana everiko ihany fa tsy saringotra tahako izao ny raharaham-pirenena raha tena manana fahefana ny mponina ny fotony ny mpanao politika ange no manery azy ireo manery an'ireo vahoaka ireo ilaza na manaiky na mandany anatanterahana ny fifidianany inona marina nefa ny tena hevitry ny vahoaka ny fifidianana ihany a hoy isika no afaka mamaritra zany kanefa ny fifidianana ho atao any anikarery manana miteraka olanae ka raha ny hevitro dia tokony ilaza mazava ny tia ny atao marina
ny kandida rehetra. Izany hoe tianao lazaina Andriamatoa Edgar Zafindrava malohanan' izay misy kandida andany sy ankilany, misy ankilany ireo hoe voasokajo favori manatanteraka fifidianana ary mankatohan'ilay fifidianana, mbola misy kandida 5 amby 20 koa mametraka fanamariana mikasika ny fifidianana izay ho atao. Inona marina izany tena tianao lazaina mikasika an'izay? Tsy fantatra mazava tsara ny kiaramanana ny tian'ireo kandida hoe 5 amby 20 sa 5 amby 20 mihoatra atongavana. Ny any an-tsainy dia ny any an-tsaina, ary ny any an-tsaina amin'izao fotoana izao ny any an-tsainy koa dia hoandreo zay hoe mieno hoandreo zay reo kandida reo, ny any an-tsaina dia hoe mpanakorotan'ireo kandida reo. Zay ny any an-tsaina ka tokony ampahalala ny vahoaka amin'ny tiany atongavana ireo kandida 5 amby 20 ireo. Tokony ampahalala izy hoe tena no teteza mita ve izy, inavy no atao raha isy zany teteza mity zany ray. Miankina amin'izay koa mantsy no ho atao, ary ny afahana mamaritra na soa na tsy ny firenentsika ny teteza mita zay ho atsoro. Ho an'ireo ankilany kosa ireo hoe misisika fa hoe anatanterahana ny fifidianana, mila manome antoka izy an'ny mpifidy, manome antoka tsara izy ireo fa hoe anatanteraka tsy misy tomika ny fanorenany fotony zay tiany ny vahoaka ho atsangana eto amin'ny firenena rehefa tonga eo amin'ny fitondrana izy. Ireo aloha anika rery manana no hevitra tiako lazaina androany, ary tokony ampilamin-javatra eto amin'ny firenentsika. Amin'ny tapany faharoany dinidinika isika eto izany dia manao ny famakafakana, norenesinao daholo a ny tendance d'opinion rehetrehetra nentintsika tamin'ny tapany voalohany teo. Ty indray zany a dia analyse ny situation no hoentina zao zany zao lasa raha hoe amina période électorale normal tsisy olana
de ny adevitra tokony mitranga zany satria anatina campagne électorale tsika de ny hoe ahoana izy amin'ny kandidarako torabe raso ravao randri any zany ny débat nahoana ny rakoto nahoana ny rabe nahoana ny raso nahoana ny ravao nahoana ny randri nahoana ny ralita fa aty zany tsika mbola manao remise en cause an'ilay fifidianana de lasa misy hoe zay mpandala ny fifidianana de lasa misy hoe iza ny manohatra ny fifidianana de lasa misy hoe ny fifidianana ve ny tsara amana olana sa ny tsy fifidianana ve ny tsara amana olana ny any amin'ny mpandala ny hoe fifidianana 7 novambra ihany fa tandremba zava-doza raha tsy ho no tao de milaza koa fa mety mitondra loza ho an'ny firenena ny tsy fanarahana ny 7 novambra io vo eo tsika nandre ny amiral ny teny hoe sarotra ny zay moa ny fomba ny teny any azy teo hoe mettre en danger ny vie des citoyens de ninona zany no mitondra loza le anao 7 novambra zany tsy 7 novambra de lasa ohatran'zany ny débat ka isika moa eo anatrehan'ny tranganjavatra ohatran'izao atrehan'izao a dia zao ny mba zavatra azoko ntsoany ty tsy voatery hoe tamin'ny 2013 rery a averina ihany fa efa mba hanotaonany maro tsika nanao antofa makafaka natony ary tantara maro a no tadidy tsaroana teto amin'ity Madagasikara ty fa atreto zany voalohany tsy mbola afaka tsika tsy mbola afaka am'le hoe médiocrité médiocratie tsy manao zatra tsara miaina foana isika am'le hoe moindre mal farafaratsiny miaina moindre mal tany amy 2013 a tsy ho tenentsika ny tany aloha tany fa raha hoentina lavitra be any izy io hoe moindre mal foana fa maninona ny gasiny tsy maintsy mijereny ny farafaratsiny zany hoe samy ratsy fa aleo tia ny ratsiratsy kokoa hofidina tamin'ny 2013 ene betsaka mba nangetaeta hoe andatsabato ho an'ny Marc Ravalomanana betsaka ny nangetaeta hoe andatsabato any any Rajoelina fa ny sakana ny tany an-dafy reo tsy mahazo manao de samy nanendry fotsiny moindre mal tonga dia any am'y Jean Louis Robinson zay no nalefa ny safidy ny Ravalomanana nisy raha Jameson Rakoto Maro tao nisy Jean izy ty raha David Sandre parany tao ino zany nalefany teo Jean Louis Robinson de moindre mal voalohany aloha kandidany TGV Edgar Zafindrava aty anana ty niprotsaka daholo ndrary ka mivital riajo amitsy ahoatsy ahoana hery rajonary mampianina tampoka moindre mal ifidiny sovalindra valomanana sa ifidiny sovalindra joela farafaratsiny satria raha valomanana nanendriny 33 de pomba ny raha valomanana rehetra tonga de natoko fa 33 no izy pomba ny rajoelina rehetrarehetra satria natoky ny rajoelina tonga dia numéro 3 nyio izy de ny ainga 2013 hatramin'izao 2018 zao de mbola zany any moindre mal tonga atraty aminy hoe élection ve sa tsy élection raha ataony élection mety inona malina teraka zany raha emotra na tsy ananina ny élection inona malina hoe ta de inona moindre malina amireo efa fantatra zany atao am'le hoe ataony élection fa tsy mety liste électorale hoe misy défaillanceny atsy misy tsy fa efa mba voatondro nydatsy inona raha ngaha fa alefaso amin'io aloha efa samy ratsy any ve
Ni otandray amin'ny ahemitrandray io, dia anao teteza mitandray ve, dia hiditra fotoana lava be afrina ndray, iza no mibaiko an'ireto 25 candidat reto. Ka raha ratsiratsy kokoa, dia inona ndray moindre mal, ikiry amin'le 7 novembre sa, izihatra amin'le hoe bloqueo aloha ny processus. Ni voafahatelo raha mandeha tsisy tomika l'élection, ny akamaroany le candidat tsona hoe favori zay efa salorany gazetiny zany, salorany onjam-peo, salorany fahitalavitra, salorany vahoaka hoe reto zao ny favori amireo, dia ireo efa nitondra daholo ary tonga dia toko mivantana manomboka ny dideratsiraka katra ty amin'ny rajonary mampiana namotsampona vo tamin'ny famakafakatsika farany teo no nitenenako zany hoe nataon'ireo mitambatambatra ny any reo setny 4 républicains successives teto Madagasikara. Raha mandeha ny élection zany dia hifidindray moindre mal. Eny e, samy nanao ny tsinety ireo, samy namba nisinisy anana, fa iza no azo hififina kokoa? Tsy aloha ve miafiafy amin'ny rano? Tsy aloha ve miafiafy amin'ny rano? Tsy aloha ve miafiafy amin'ny rano? Dia maninona ity vahoaka malagasy ity, ity Madagasikara ity? No tsy maintsy mifidy ny farafaratsiny foana. Zany hoe tsy maintsy ratsy foana zany no isafidianana. Zany ny natonga antsika amin'ny teny hoe ka satria le sistema mihitsy mampiditra antsika ao anatiny zany, dia lasa tsy mifampiheno intsony. Baikio n'ilay izao situation zao a, zany hoe tokony efa enterreny hache de guerre. Zay nge ny teneniko hoe raha tena nety sy ny zotra araka ny lamina sy ny aspiration populaire, zay foana moa problema nanomboka 72 ka hatramin'iny mouvement d'avril 2018 iny a, misy manova foana le aspiration populaire. Tena efa nraisina ho héros nationaux mihitsy ny le hoe député 73, fa tapaka tenatenateny manja bengy ny fitakina 72, fa nisy nanova tao anatiny ny vampitona ny teteza mita tao. Ary tao anatiny ny mouvement farany avril 8/2020 iny efa samy nandevona ny fitaovam-pidiny, ny mpifanandrina, efa hoe vita ho azy ny réconciliation nationale. Vo manomboka miditra anatin'ny processus électoral antsika potra daholo, ny aina le fanlevona taloha, ny amertume matsiravina angeriny hoe lo mijereny zany endriky ny soratra sy ny fanarabirabina sy ny opaopa any mitambazotra seratsera sy ny an-dalana sy rehetrarehetra eny. Ary le élection nefa rany lasa hidirana any aminy hoe revanche politique, revanche politique. Raha tonga eo amin'io toeran'io Andry Rajoelina, anay amin'izay ty fa miomana ry Hery Rajaonary Mampiana zay nanaonao anay nandritra ny 5 taona. Raha tafajanona eo amin'io toeran'io Hery Rajaonary Mampiana, dia mbola ho mafy be ary mbola hita ndray tsika fifampitantanana fanorony eo amin'ny Andry Rajoelina sy Maro Karavalomanana. Raha Maro Karavalomanana moa no tonga eo amin'ny toerana io, dia ifo daholondray ny zavatzavatra rehetrehetra 2007, 2008, 2009 mireapparaitre.
Zay le ataoko hoe règlement de compte politique ny anaovana an'ilay élection. Nisy resaka didiratsiraka fa ampahany mo efa nitapatapahantsika ao anatinatiny resany ao ara mbola hididiratsiraka mbola mametraka fa izy anisan'ny victime depuis 91 hatreo amin'ny 2013 zany hoe mbola misy atra ketriketrehany ko any anatin'ny lohany any fa izao averiko ihany miataky ely am'izany karazan'olona tsirairay zany tsika menakavy e miataky ely de mijery ava ty ivelan'le cercle hoe iza ny eo ambony kianja de inona ny zava-misy fa ny zavatra azo antoka ary ty le point faharoa ny tenenina taorina le hoe tsika zany de miaina moindre malina foana point faharoa de zao raha mbola zao ny toetrantsika menakavy raha mbola ohatran'izao ny fihetsiky ny mpanao politika antsika menakavy mbola hoela mba tsy hitenenako hoe tsy hitranga mihitsy mbola hoely tsika menakavy vao ho afaka eo ambany vahoany ty communauté international mbola hoela tsika vao afaka eo ambany vahoana frantsay aza zay hitako aza ka afaka telo na efatra na dimy taona isy anao ohatra ny zavatra antranga tao a inony ity tao a Comoro aloha zay hiverina ho departementa frantsay ranga mety isy asa hiteny zany a ty zany tsy chef d'institution tsy mpanao politiky tsy fiarahamony pirenena tsy ny ampahany maro mivoaka malagasy efa nanadino inona mony mba tena ny ondanana ny famakafakana samihafa zay mba natao na nataony rainy jonar zany na natao teto zany na ty resaka refondation ty zany tsy ny hoe narikoriko tsika menakavy amin'ny fomba ataony communauté internationale ty afrika ty a madagasikara amin'ny endrika ilalovana mpanao politika ohatra zao fa zao zany tsika désarmé satria rehefa reo no miteny hoe tsy mahazo milatsaka reto sireto sireto mangina daholo tsika naninona tsy ohatran'izao no nataontsika tamin'ny 2013 hoe tsy maintsy kandidara valomanana na inona ny teninareo vazana inona tsy maintsy kandidara joelna tsy maintsy kandidara tsiraka vampirina ary rehefa nisioka amin'izay ny communauté internationale foana niny mahazo manao daholo de zao le zava-misy tandremy kitikitihana ny taty a tandremy manao an'izao tandremy nefa ilay zavatra manodidina zao i raha ntsika mahita zao mbola tsy mitehaka any amin'ny 7 novambra akory tsika mba hisy anaiky moa noelna zany hoe hisy lany premier tour ary raha hiditra amina deuxième tour ndraiky io de hitovy amin'ny deuxième tour ny Robin Sons sy Rajaonary Mampianina ary kombany any narakevitra io narabolo io narakinina io tovitovy tsisy valaka am'izao senario iainantsika zao ny iainana tamin'ny fifidianana teto Madagasikara ny 6/7/7 nandeha nisy kandy nanomboka tany koa nefa be deaibe ny kandida tao arianany fiongana ny professeur Zafy narodany député nisy olom-baovao ny olom-baovao tamin'izany zany rahabe tatovina nahary kandida nisany goavana tsara fotokevitra zany herizora Zafy maleo fa inona rehefa nandeha ny latsabato Zafy Albera sy didiratsiraka niditra deuxième tour kivy ny olona mialatsiny fa zavatra nisy zany ary natrehany tena zany a efa nanao fandarana ny mariny tsika tamin'izany a zao ny fifanadrodrona tamin'izany isafidy zany ny satria efa tany zany nahita hita hoe misy tsy mety ny maso ny didiratsiraka tantara ho a zany e iza no fiteny hoe GNB GNB ny deuxième tour
Inona ozy nareo le hoe tsy NDP jamba sa bado? Tsy niatrika an'izany tantara zany mahatadidy. Efa hatranotsika no mifidy moindre malina foana. De nijimo ny landy. L'histoire est un éternel recommencement. Et ça se répète. Verna, fauna, les tantars. Dis-moi, misi ton déjeuner. Tissi. Ka, itikia, sumari, yotra kele nzozava misi. Et tu m'as dit que tu as Nous avons mis à Afrique. Ni tataranan reto amba itsakotsakotsika. Ve aona marina mo ntena fandehany. Fa zao. Tsika mbola mitazona foana. Io isika otran zao. Ni dia misy tanana fahiny. Reto communauté internationale reto. Mandamina sy manindry ny zavatra eto Madagasikara. Ohatra ny firenena maro aty Afrika. Raha tiany ilay filoha mipetraka eo dia mamoaka fanambarana izy mankato na inona na inona dia mangina mpanoatra. PDP nge ny orakoraka vao mipetraka teo amin'ny fitondrana ny rajonary mampianana tamin'ny 2013 fa banky monina mihitsy ny tonga taty farany. Dia ny tandremo manao fanonganam-panjakana dia pirina daholo. Ary aza tonoana fa talohan'ny 2013 tsika no namoaka ny toerakoto Ouattara iza indray ny rabe Ouattara rapitso. Satria le même système. Le même processus. Nous isourana. Tirenge zavatra antranga tao Mali e. Tena ny vanaka. Ny vanaka ny vahoaka maliana. Tany efa pelezakevitra ny opinion publique tena efa nanenineny fa mafy somay lasise. Ho lasan'io. Voka ny vokatra. Ibrahim Boubacar Keita le efa teo ihany lany tabataba ihany somay lasise fa zao rehefa mamoaka fanambarana mirabo izay frantsay mirabo izay amerikana mirabo izay ihany mirabo izay dia mipirina daholo talohan' izany nge efa nieritreritra mihitsy ny rehetra fa i Jean Pinge amin'izay no apetraka ao Gabon satria mitady anaraka ny diany Paul Kagame i Ali Bongo ao Gabon. Ny raha tsika nahita zany fa resy Jean Pinge fampatsiahivana Jean Pinge anisan'ny hiraky ny firaisam-ben'ny Afrika nandamina ny krizin'ny 2009 taty Madagasikara. Hay tafiditra tao anatin'ny conflit koa izy taty aoriana. Nisy gidragidra nandritra fifidianana. Nisy bureau de vote may. Efa hitarika fikorotana, fikorotanana sy instabilité goavana tao Gabon i Jean Pinge. Fa inona? Ny raba ny frantsay. Ny raba rakoto. Ny raba rabe. Aiza zao Jean Pinge? Petraka eo amin'ny toerany any nge zao i Ali Bongo. Ka le izy zany efa zay le système. Alefaso na misy régularité io na misy olatsy mifidy io na misy rehefa ny communauté internationale te alefaso fa ao arina fifidianana ambarana iny fanambarana. Indrindra moa ny mpilatsaka rehetrarehetra mahatahotra an'ireo daholo. Ka ianao anoto ohatra eo kanefa kosa misy olona mpanohatra. Rehefa masosotra azy le olona lany dia velominy etsika ataony mpanohatra iny dia miongana ianao lehilahy anao na vehivavy raha tsy miongana eo. Zany no nazavaintsika tanatina taona maro ka firenena afaka ve zany? Firenena tsy hitrangana ingérence ve zany?
firenena manana ny fendrianany ve zany? Verina to amin'ny Cameroun tsika. Eva mba tena neritreritra mihitsy ry Maurice Kamto. Fa any pelatanany fandresena. Manaraka azy ny tanora maro. Fa zao, rehefa nandeha ny fifitianana, be dia be ny olona tsy afaka mifidy. Efa nitenentsika tamin'ny farany zany. Ny atsasaky ny mpifidy tokony hifidy tsy ny fidy. Lany ndray miodina, raiky amin'ny 70 faingo 28 isanjato, Paul Biya. Dimy amin'ny 80 taona ny lehilahy. Mbola azo 7 taona ndray izy zao. Nandritra ny 50 taona izy a, no teo amin'ny fitondrana. Nisy irregularité be. Zao zany le resaka tena tiatsika ambara. Le système matao aty amin'ny tany mahantra izay aty Afrika dia zao. Ny fisiny tony hoe commission électorale nationale indépendante na misy karazany BDB aloha ny fiantsoana azy. Ho an'ny Cameroun zao dia hoe Elecam. Zay ny anaran'ny Sony any aminy. Élection Cameroun. Elecam. Zany Elecam zany a dia voatondrotondro molotra. Ary taty Afrika tony le commission indépendante nationale sy ny karazany tony dia tsy mipetraka eo amin'le hoe tsy miangatra, tsy mipetraka eo amin'le hoe tena tsy mitanila. Ary be dia be ny firenena voakasika an'izany ny fifidianana tany Benin, tany Mali, tao Ghana, tao Senegal, tao Afrika Atsimo, Burundi, Liberia, Tanzanie, Kenya, Cameroun ny mbola nyresantsika io. Dia misy an'io anarana hoe Sony, Sona, Elecam, inona. Fa any zany misy asa tao. Dia zao, io sehatrio a, taty Afrika, nafahany ry Ibeka mbola miverina teo amin'ny fitondrana. Io Elecam io mbola nafahany Paul Biya petraka ndray eo amin'ny fitondrana. Fa zao, ninina irregularité, ninina tsy fahatomombanana, ninina zavatra tsy mety, dia ny zava-dehibe ao aoriana ny élection izay mandeha dia ny hoe nankatohan'le fifidianana ve ny frantsay, nankatohan'le fifidianana ve États-Unis ny amerikana, nankatohan'le fifidianana ve ny anglisy, britanika, nankatohan'le fifidianana ve. Zay zany zava-dehibe. Zay zany tena tiako hoentina eto. Raha Andry Rajoelina lany eo, ninina irregularité sy ny karazany dia niandrasana dia hoe mireconnaitre an'le élection ve reo firenen-dehibe reo indrindra tandrefana. Raha Maro Karavalomanana lany eo, zay no andrasana. Hodiny ny firenen-dehibe fanina ve le irregularité retretra sy ny karazany? Ary na mbola hoerra Jonary Mampianina aza no lany eo, dia mbola ho andrasana koa zany. Ho ankatoavindreo ve? Inona ny réaction? Sarotra moa miteny aza zay hitako karo hoe misy anarana tapoko ohatra dideratsiraka na misy anarana. Fa zao, nenin'ny international dia tsotra, mety amintsika olona io sa tsy mety? Rehefa mety eo a, arabao, alamino. Dia eo ny andraisantsika lesona amin'ny Cameroun. Be dia be ny voasoratra anarana, ny atsasaky mifidy tsy mifidy. Le filoham-pirenena lany tamin'ny 71.28% tsy nanao fampielezan-kevitra akory satria efa osa. Fa lany. Be dia be ny régularité.
be dia be zatra tsara dalana ary nanampy an'ilay filoham-pirenena lay elekam lay sehatra mikarakara le fifidianana mba holany fa eo anatrehan' izay zavatra izay zany rehefa nambaran'ilay cour constitutionnel tao Kamerona fa lany Paul Biya nangingina amin'izay mpanohitra de endrasana mafy tonga de ny britanika ry zareo anglisy tonga de nanao firabana le Royaume-Uni félicite le président Paul Biya pour sa réélection inona andikan'izany Noël ankatoavina le fandresena ny Royaume-Uni zany zavatra ambany teneniny de hoe maniry any Paul Biya mbandamina n'ilay crise profonde satria zarazara misy faritra anglophone nao de misy francophone nao de morceau lehibe zany le firenena mpariparitaka be de mbola homeny mission ndray mba halamino a oka mba hipetraka ny fitoniana am'le firenena fa arabaina ianao aloha fanandresy de manomboka mempiripirina ihany mpanohitra eo ny maso ivo frantsay miasa somona ao Kamerona moa tompoko avy etrany de ny raba any Paul Biya tonga de ny raba mihitsy a hoe arabaina ianao fa nandresy i Frantsa de partenera foana ny Kamerona ka vonony zay hiaraiasa mba hisiny ny fandrosoana sy ny karazany hatramin'ny omaly dia namoaka koa ny tao amin'ny Quai d'Orsay ministeran-draharaham-bahiny zany tao a Frantsa hoe ny raba any Paul Biya de ao zany mbola hoe mba raha misy zavatra tsy mety mba aokanareo mba hiaraka andindinika sy hijery hoe ahoana ny andaminana azy maniry Frantsa mba hitsy ny règlement pacifique ny olana règlement pacifique de différent nandrasana ny any Élysée Emmanuel Macron adresse ses vœux de réussite au président Biya yes rehefa any Frantsa miraba rehefa Élysée de ahoana ry Noël ka de fa ty manaitra miraba Frantsa fa mangataka mirekomande zany mba ataovy ny dialogue pacifique miramidinike eo am'le parti mpifanohatra e nareo aminatin'le conflit anina mba midini de miramba manamboamboatra an'le firenenao Etats-Unis moa hoe ahoana ny feoan'ny Etats-Unis ny département d'état amerikanna amin'ny alala ministerana rahambahiny félicite le peuple camerounais ary mandidy mangataka recommande au gouvernement de respecter l'état de droit mangataka amin'le gouvernement banaja ny tany tandalana ankasitrahana rabaina ny vahoaka Kamerounais fa iny fifidianana iny a de tena ny lamina largement pacifique du 7 octobre asako moana azara du calendrier zany fa 7 octobre ny Kamerouna 7 novembre ny atsika rapitso et nous tarti, nous exhortons toutes les parties, y compris le gouvernement, à respecter l'état de droit, à régler pacifiquement tout différend par la voie légale. Yon ou itsoa atsika, an le risak. Fir tam fifti anana dit Madagascara ni afafa. Fir tam fifti anana tati Afrika nu afafa. Tao Côte d'Ivoire moa natonga antsika nyteny hoe raha kotoatara backbonland nisy crise post electoral fa natao tamin'ny fomba rehetra naliana ny backbo ny raba ny oatara daholo ny international rehetrehetra aiza ny efa rahany backbo ino ely any amin'ny CPI de io ny tao Kamerona
Efa ny raha mahita zao ny handicap BDB. Tsy manambany no hoe dimy amby valopolo taona mbola hitondra firenena ve? Fa generaba na États-Unis na Frantsa na Grande Bretagne na iza na iza de nanipika kely tao anatin'le fanambarana hoe misy irregularité, misy zavatra tsy anana, nisy olona tsy afaka mba s'exprimer araka ny tokony ho izy, fa de mba saminareo mifandamina. De eo mihitsy zany le zavatra tiatsika atongavana aty Afrika, aty amin'ny tany mahantra zany, de zay ny anaovana azy. Raha masosotra le olona lany tsy miraba ny matanjaka, ary efa tsy miraba ny matanjaka tsy pindiny ny filoha iny de miongana. Fa raha misy olona lany eo na de faraky ny fomba maloto sy voretra indrindra aza no natafapetraka an'le olona teo amin'ny fitondrana, mireconnaitre Elysée, mireconnaitre Maison Blanche, mireconnaitre daholo reo goavana maneratany reo, lehilahy zay mpanohatra atafahongana an'iny raha tsy voatsodrano ndray anongana an'iny zay any amin'ny opposition hoe tsy mety amintsika tsony ity fa ampiasao reto anongana an'io. Tadidio le resako momba ny Ahmed Sékou Touré tao Guinée Conakry. De zay foana le formule, misy irregularité, apetraka le entité anao ny alabato, de mipetraka eo zay olona lany, de rehefa mipetraka eo ny olona lany ninininininina tabataba, de zao sosokevitra manaova dialogue inclusif e, mba miraha mitantana e, asi fampiavanam-pirenena e. Ara-panay aloha na de nisy irregularité azy oke nareo mba hifanaraka amin'ny mpanohatra aminareo. Dia amaivanina le olana fa soazy irregularité légère, manoloana ny olana madinidinika zay mety anina, didina le filoze lany, mety mafy zany teniko hoe didina, omena sosokevitra le filoze lany mba hiaraiasa amin'ny mpifanandrina aminy, asivy gouvernement d'union nationale, asivy dialogue inclusif, alaminareo mpifanandrina mana conflit raha fa mi-président de président io ny interlocuteur anay. Ary raha mijery ny tantara teto Madagasikara tsy mbola nisy filo tena nitondra irery, na filo voafidy io na filoha nitondra teteza mita, ka hoe alao fa ho asumenay sy ny antokonay samy rery ny fitantanana nyity Madagasikara ty no ozay baiko zay apetrao eo amin'ny toerana io de tereny io hiaraka hiasa amin'ny fahavalo ny ara-politiky. Marina fa na de tao anatiny hoe foronana sosialista tamin'ny deuxième république reny dideratsirake, mbola nyreseny lahatra ny adversaira politika ny hiditra ao anatin'ny FNDR mandatezana miaro ny tolom-pivotana, de zay tsy natandamba ny hiditra tao fiaraha-mitantana zany e. Aza dinoana fa avy any Dakara un, avy any Dakara deux marikara valomanana tereny ny raisam-pirenena teo anatrehan'ny Abdoulewady hiara hitondra amin'ny adversaira politikany. Aza dinoana ary inona io irairain'ny rajoelona foana io hoe tamin'ny teteza mitany tsy zarery nitondra fa fiaraha-mitantana io noho nitondro zotra? Fa ity no akaiky tadiditsika menakavy ngamba. Lany ery rajaonarimampianina tamin'ny 2013 nanao fanambaran-kery ny kandidaty eo amin'ny Carlton, laza nisy osoka bevata, nisy alatra bevata zay tsy anaiky nanomboka namory olona ny teny Magro avy any Afrika Atsimo marikara valomanana manao kabary eo amin'ny vahoaka Magro eketsika io filoham-pirenena io, tonga de mipirina daholo ny magroista retretra, ry Jean Louis Robinson sy ry Sara Georges sy ry iza voambolany Sara Georges moa le hoe alatra bevata tamin'ny 2013 tsy ao tsy ahoana nangina. Ary aza dinoana fa rehefa lany ary io any tsy azoko mihitsy samy manao kandida ho a,
Fa vetivety eo ny ankamaroan' le candidat membre du gouvernement, ministre, ny avy anao vise fauteuil présidentiel. Roland Ratsiraka zao ny teny hoe vous ne méritez pas d'être président. Ndre matoerajonaram-piana fa ananako ny dossier anao. Fa rehefa vita ny élection, lasa ministre. Ry tadafara raha ndre mampionona Martin ministre. Olo ny maro karavaly manana firy ny tafiditra tao anatin'ny gouvernementa. Efa taty amin'nysaikenjerany a Rajaonarimampianina vao tsy nisy timy matsony tao, ary mbola nisy mapara aza tao anaty gouvernementa tamin'ny voalohany. Fa le mapara avy eo mapara sadasada ndraiky io satria nyvady belirano tamin'ny inona moa mpanohana politiky. Ny tiako lazaina zany de zao, isaky ny misy filolandy malelu de ao anatin'izay malelu zay le olona dia arabain'le communauté international foana. Ary rehefa arabain'ny communauté international, rehefa arabain'le communauté international, andramana kely aloha ao mety ve misy ohatra ny tapatapaka kely izy teo. Le flo zany a akapokapobe any any de malelu malelu hoe miorina amin'ny irregularité le pouvoir, na tsy mahazo an'ilay consensualité, tsy mahazo an'ilay fankatoavany betsaka. Fa aty Afriky rehefa ny raisam-pirenena ny manaiky hoe alô io no atao flo de terena hiaraka na de amin'ny adversaire politika ny azo le flo. Ary zay no hitrangy eo. Ahitotsika izany ianao deuxième tour raha tena mizotra mizotra zany le processus de rehefa landy ahitotsika hoe oa tafiditra anatin'ny gouvernementany ranona ranona sy ranona sy ranona sy ranona mba de maivana le aty amin'ny opposition de memenina am'izay le vahoaka aty amin'ny arabe, aizany varinay, aizany menakinay, aizany ranonay, aizany tiako. Rehefa miaraka misaosy ao anatiny ao de mampamangy satria efa ny intérêt an'le vazabe nitsonjovina ao anaty zany ne le resaka andresantsika ampolopolo taona any tanatina taona maro. Tsaroko tsara, tsaiky anao parady be mihitsy ka mivitala ny araka amina katikaty ry fotelonjato mahery. Lany ny président natolotra an'le président, lany le katikaty ranasonao. Zany hoe misy resaka tsy azonao mihitsy zany ao anatiny hoe lasa niaraka. Iza nieritreritra hoe icautionné an'le fahefan'ny Rajaonarimampianina ny maro karavaly manana? Fa samy be de any an-dafy any, tandremo manondra tsondrana eo. Za mino fa raha mba nytanany atao hoe filamboan'ny opposition koa zay tena olona nandritra ny quatrième république ireny tsisy tena leaderan'ny opposition. Fa naniana ny tsisy sanytrongitrongy tena nalemy be dia be ny zatra nanahirana tao anatin'ny quatrième république iny. Fa misitrika aloha ti mbola tsy nahazo tsodranony avy any velany, so de voalaza fa anao inona moa, anao coup d'état. Ary raha manao coup d'état de atahorana ny famezantsininy avy any ivelany avy any. Ka ninninona zavatra tsy mety efa zay ny any amilohan'ny sasatsasany. Ale fasy fotsiny any a fa rehefa mandeha io a de satria dia nanaraka tsaka ny sy andavany ny communauté international tsodranony communauté de nianina de tsy mampanina composé na vetivety le opposition zay afaka miara-miditra zay mitrifatrifana ny ivelany de misy emorectiny de miverina am'le resantsika hoe dictacratie démocrature. Lany élu démocratiquement fa rehefa mipetraka eo de anao dictature anampimbava mi be siny maro. Zaho a de mbola miteny mba tsy
tsisiny hoe momba an'le processus ve tsika sa misakana an'le processus, alefaso le processus ary mbola manitikitiky a engane mba ny anankiray amireo voalaza hoe favori ireo no ho lany futur président de Madagasikara. Zalo n'iza n'iza mbola veriko ihany tsisy grasy zany a fa samy expérimenté daholo fa ho hitako eo gasy manko ndrandre manany excuse ngamo nisy nanampony hoe ngamo nota de iverina daholo ndray ny deba rehetra rehetra de ohatran'izany foana ve olany ihany ny volamena afaka roapolo taona mbola tsy mamahana ny vahoaka ny akory ny soliky efa misy miteniteny hoe efa tsy atsika ntsony e anaovany sinoa be fiaviny ranomasina ato anatin'ny fampelezakevitra misy fangoroana tany be vata ore olono ary zao rehefa ny olona mahazo reconnaissance avy any amin'ny international nanao corruption izy na manao deriva demokratiky nanao trafika ny repire tsy isy nikitikitika azy zany ny anindafy nininona tabatabanao eto efa nahita profitsika firy taona zay tsy mbola nisy namerina ny hoaniny angereo jerenty amin'izy ty misababaka tsy hita makaty sy makaroty malahelo fa tsy mety ny momba nyfonja malahelo fa be loatra ny vola lanin'ny kandida amin'ny fifidianana mitako hoe ataovo mangarara tsy noatran'izao fa le amin'ny ST international mety toy ny AVG mba miaro ny tontolo iainana tsy ninona sy ny rosiny fantatra daholo ny pase historika ny société civile teto tena narary ianao nieritreritra nytatitra nataon'ny amin'ny ST international hoe misy dimy amy dimapolo isanjato ny voafonja tsy mbola niatrika fitsarana hoe condamné mbola vo niahiahina fotsiny de nampidirina ponja ny sasany hoe vadiny no inona moa ty meloka lelelahy zany fa no le rangah tsy hita de le vadiny no ampidirina amponja anaovana pression an'le rangah vehivavy ny be de be any amy prison ny condition de détention ny fomba hitazomana ny olona mangyny fotsiny tsy zarizary fa firy am'izay nitondra teto na président izy na prime ministre izy na solomavam-bahoaka izy no nangarina sy nihinana mampalahelo ny mieritreritran'izany hoe ny akamaroany migadra ozy le amin'ny insité international nangalatra portable nangalatra ko nefa de adino any amin'ny fitsarana fa mangalatra amina mily miliara mahabankirobotra nyity fireneny ity tsofony ny asiserano zaho a de miteny fa raha tena ny exista zany raha remena bila zany ka nametraka dossier teny amin'ny asese koa ilatsaka tafiditra 37 kandida izy fa fito amy telopolo dikan'izany le processus zany a andehanana lasa mialatsiana ataoko mifangarongaro le fomba fiteniko anavotam-pirenena ve ny zotra andehanantsika sa ahoana lasa le processus anaovana angelisation de diable politiky zay mivaliden'ny HEC lasa anjely paka ny tandroka sy ny rambony lasa le mainty be ny fahotany iny fotsy mangatsakatsaka ohatra ny oram-panala mandeha ndray ny blanchiment d'argent amin'ny fa de blanchiment de olona mihitsy le olona maloto ny voadio vo fotsy aza elingeleniny io processus io za mbola tehitenen' zany alefaso tsy manana fahefana koa tsika ny elingelona an'izany
mitana ny liny anjora tsikitsiky ary maniry aho a misy exa président ao, misy exa premier ministre ao, misy exa député ao, ao anatin'ireo candidat reo mba hanoy iray amin'ireny ny landy fa zao no hoeninao any amin'ny inony ity ohatrohatra zao zany lany zany rakoto ah malgré le irregularité minime dia lany raha anina raha ididiratsiraky io lany io lany lexa dictateur de Madagasikara un homme 21 ans au pouvoir réélu le vieux lian tatatata de ozy ny frantsay arabaina zao zay zanyko rehefa milatsako zay arabaina sy ny karazan'izay de pirina daholo mba endry raha imarika raha valomanana io lany io alahatro arakaraky ny fomba nitondrany a verina retour du roublard au pouvoir vao mbola nanataony zafy albert zany hoe le roublard au pouvoir fa verina ny self-made man retour du président déchu mirabany international arabaina zay le moindre mal raha iandry raha joel io l'exaputiste l'exa président fort de la transition de qualificatif aretretra zay miteny hoe l'enfant gâté enfin réélu couronné mirabany international raha ery raha jonary mampianina io anisany nibana tato amity quatrième république ty ny corruption mety isy teny zany le père le corrompu le brader de ina ty le varotra tandrazana koa be debe tam'izany le président déchu réélu mirabany filosiny any oky anareo gasy mba ilamy oky anareo mba ka de ho hitatsika io tena nisy repentance ve reconversion ozynira de iatana sy hofinaritra e sambatra tokoa izahay engany tompoko zao kosa tandremo zay mandalany fifidianana rehetrarehetra ka raikitra ny fifidianana ka nareo nandalany ndray no miteny hoe tsy nety ny fifidianana iny a tandremo fandarana ny marina arahanao eto amin'ny onjam-peon'ny antsivo iarahanao amin'ny ismaela razafinarivo ireto avy no laharany telefonina fa hanao miditra mivantana amin'izany 034 12 697 98 032 32 052 20 ary ny 033 65 00 976 mena sehatra tsika rehetra raha misy ny fanehoan-kevitra
azotsika hoentina avy ambadika an'izany retretra izany. Miraba tomko. Manahoana tompoko? Ah, miraba ndray Ismaël de miraba antesistana. Alô? Manahoana ka? Ah, miraba naro ny tomradio antike. Yene. Ah. Ah, tamizay niezaka foana zany maniatra zao masiatra ndray Ismaël. Ke mahay ny fanadikina izay ataony ho ke. Tsara tokoa ny fanadihadiana sy ny famakafakana fa ny fotoapetaka zany ao antsika vahoaka e mitsika tokoa ny ve ry vahoaka malagasy de tsy mahita olona mahitsy zany de efa reo ny eo de ko foana fa mba manina arovany amin'izay le fidesy de mba fangatahako ny radio antsika zany hoe ny radio antsika de tsy mba afaka nyohatra ny fiantanina rivotsisa mba tsara mba hoe ny olona rehetra any ambanivohitra na asa rehetra zany zao fantara zao fa de eto faritra Antananarivo sy ny manodidina ihany misy mantsy fiteny anarana radio fa misy radio Ravaly mahazo amin'ny faritra rehetrarehetra nika miangeto Antananarivo zay zany mba hetahetako maro ny zatra tiana resana ndray Ismaëlla fa de zay aloha zany aloha mba efa mba neritreretiko resana eto amin'ny radiotsika mba maro koa ny olona hiditra de mampahery anao ateza mifandarana de mampahery atsika rehetra koa indrindra isika le rehetrarehetra manam-pandinanyty fandrinany fotiny ity zany a fomba tsika andriamanitra ary andriamanitra eto an-tananitsika de samy tsara Ismaëlla de mahasotoa amin'ny hafa. Misaotra betsaka anao mitondra ny fanenikevitra azo ataony tsy manara-dalàna raha te ihoatra bongy e fa hatreto any de rehefa tsy avelotsika de tsy raha tsika nyfepetra. Miraba tompoko. Salama namany Ismaëlla. Manaona tompoko laho. Salama ny nama zany de nahina le famakafakanao tia de tena hoe misy azo raisina mihitsy de izy ampandrosoana nyity fireneny ity fa ny zavatra mba zary fotsiny a rehefa tena nandalo andreny famakafakana ny tambatambatra nataonao ireny de ny olona nyity fireneny ity ne zany de lalàny asa raha mombokevitra aminay biso maro fa lalàm-pandrenany iny tena fototra tena olona nyity fireneny ity rehefa tena hoe mandalona ny famakafakana nasesinao hatrany atrany atrana fa elaela matsany ianao nyity radio ity de tena hoe ny lalàna mihitsy ny tena hoe hitako hoe aretiny fireneny ity ny lovainy lalàm-pandehanany io fa ny olany eto moa de le olona mihitsy ny ratsy toetra le olona mahazo fahefana eto mihitsy ny ratsy toetra de tsy mety aminazy lalàna io a le lalàm-pandehana hoe masoa ny titany satria tsika ny tsy ohatra ny firenena rehetra raha fa hita mihitsy de rena le gasy a manana ntena hoe soatoavina ho anazy manokana mihitsy fa tsy hoe mitovy amin'ny frantsa na hoe amerika fa tokony mba hoe misy olona tsara fanamba hoe tianamonjy an'ity firenena tya de mba tena le lalàna mety amin'le hoe mahagasy le gasy le tena hoe de tena hoe fototra gasy mihitsy a mampetraketa de hoe miainga zany amin'ny fokon'olona le tenenareo a fokotany fe ila mpifeny amin'ny fotony mihitsy fe mihitsy tambabola ary ny misy zany hoe mpife arivo mpife ray alina mandeha entsany ambonimbony e de fa milamina tsara ny raha fiaramonina eto ka dia mbatetra sarotra iny e ara tompoko. Ia, misaotra anao mitondra ny fanekevitra. Miraba tompoko. Alô?
Mirabe. Ah, manona bibia. Sindritura watam talata de. Ah, ga katurtur zany tirarapireneny ty. Tsaka turtur zany tirarapireneny ty. Sawe. Ingreany fuktan tena tsara tokoa ne lo. Midy lany fuktany lo. Satria ny fuktany zavatra eto. Ny salamine na ety zao tena mampitaraina fa misaotra an'Andriamanitra aloha androandray le ohatra asa gnaza ambanitsorony le olona le zavatra fa miprésident na de miprésident fokontaninay aza mijaly mihitsy vehivavaka moa ny anay miprésident fokontany tsy ananan'ny olona voninahitra sy asana miteny aiza de ohatra mivalivaliany ny olona mampalahelo ka tsara mihitsy aloha any fokontany zandrindrindra moa am'izao fotoana zao araky le hoe liste reny ny fokontany ane taloha any fokontany mahitana ny ka tokony any fitany mihitsy aloha ny tokony ohatra misy zao ka hoe vofity ny présidentny république tokony mpa président fokontany manaraky amin'iny a de masava tsara kamba hoe madio ny any satria any fokontany any mahitana fi ny zavatra mitsara sy ny raty rehetrarehetra mala mafatatra ty olo ty fokontaninay ty sala am'izao fa tsy misy fa disy nde olona nyteny hoe anongapatatana le fondation ny fondation anay mba mahela any a 2009 mba efa mipapapapa hoe tonga lotaova ny fokontany satria hita fa any misy efa tena lesiko fa zay tsy manaoko hoe ajanony ny fifidianana sa hoana mseu ismael de zay ny evativa tena sindritory azay ataoana moa fa de zay matanora tanora ny bebe de ndavo mireo anakely e de zay maheno ny feonao aloha de sindrena de iny de azo ny aina de antrano de matory ao hoe ka de engany mba anana président mba ho tsara hitondra amin'ny firenena mba mahita ny fahatrano mahanta rehetrarehetra tsika eto Madagasikara e zay nohatra ny hoe fandriko misy ismaela ka de tain'andriamanitra ianao a fa raha ohatra ra zay fibababanao nandritra ny roa ambyro efatra ambyroapolo taona zany e ny hoe na de tsara ismaela de tena de hoe miasa ny Madagasikara e mba fatahoana moa fa zay ny zavatra rehetrarehetra ka de zay ny amitsika zay ka taona fa raha fotsy be verolona e miandry ny zavatra zay mahatsara ny Madagasikara tsika satra ismaela ary fetitrany oniversaire aza atao mangatsitsika zay satria mangingina le zavatra fotoana ny retanao nandritran'izay zany zanako zany zay a misaotra tompoko ya ka tsy hita ihany zay anaovana ny bibe teny moramora ehe misy miteny aloha hoe mampatory mandrotsorotsy marina ve zany rany hoe le feo de nefa rehefa tena mba misondrisonitra indray anao sana de bebe io ihany indray no mibedy hoe so de tapaka lalandraha eo fa moramora fa na izany aza de sorantsika amin'ny e mba fahazofahazo daholo zany miraba tompoko fanomerabanao misy ismael manaona tompoko miraba amin'ny teknisiana de miraba amin'nyteny raha azoko tsara ny zavatra ny teneninao teo an raha tsy diso a de tena marina zany de ny avy any ivetiny mahitsy zany no mahatonga de fahasairana ka hotro zay tena fandrehany tahany hoe na isa tany tonga filoham-pirenenao na olom-bovao na olona efa teo na manana programa nasa takiny ina na nanao rakotra takiny de miakina amzareo ihany zany io de miakina amzareo zany no avitsika fa tsy miakina amitsika mihitsiny ike zay le tena olana zany hoe inona zany ny tokony atao ina ny vaaolana satria na hitoka vitsika zany na hitoka vanana de zareo mitsoka mangatsika sy ny mafany eto de miakina amzareo zany no avitsikako indre zany tokony atadiavina ina ny vaaolana tokony ialana amzay ohatra hoe tapahna ny fifandraisana amzareo sa hoe ahena fifandraisana amzareo sa hoe maninona moa raha tsy renena ray na roa ihany no mifandray amin'ny Madagasikara de
io de tsy mivamo itsy fa de io ihany zany partenera antsika de amizay ty tsisy tsony lay fianansa firenena samihafa ohatrany atao amizareo tsy bôlina nfahafantarako ohatrany mifandimby anjarany frantsay no manindy amin'ity tortina amin'ny fia ty an'ny amerikana de izy anyaa de ety amb de farantsika aketo fa raha ohatra hoe firenena ray na roa na telo no anaovatsika fatitra de zay de atao fotsiny contrat de zay nany zaytrandaa fa mba amizay mba mety manana ny fiandrianany firenena satria tsisy tavatavaka tsony satria efa voafaritra hoe rehetsy any no miarina tamitsika de zay tsy asiana diplômaty tsony any tsy asiana maso ivotsony any fa raha ohatra hoe mbola iara hiasa mipetra rehetra eto zany de zay metimety amizareo ihany any zany no ataony aza aloha fa de anjaratsika vahoaka mitady vaolana nao raha tahaka zany ohatra no sarotra mifandehandara zay fa de misaotra anao aloha de tadiavy any ny vaolana de mitatezao ihany le vahoaka sotra ataoko amisaotra betsaka anao ka eo indrindra mialatsiny somary mba maly kely anzay resaka zay satria izay mihitsy ange le hoe le sistema mihitsy no vany atretoany io sistema mihitsy no zao a tany mbola tany amlavidavitra tany ny vampotoana de resy lahatra daholo andao vaina le sistema andao ohatra ohatran'izao de rehefa me manakaiky am'izay le izy a de miverina am'le sistema mazatra ihany averiko nisy aniny ina moa ny tenenantsika azy ny fifidianana rehetrarehetra teto nanomboka tany aloha indrindrandrindra 2013 de voafatotry le tondro zotra aloha natrehany vazanga iny de izy mibaiko ty pm manetre de ahoanao izy le pm tondro zotra ny patronko fizany nampanao le tondro zotra communauté international ary nisy conflit de pouvoir teo am'le président sy le pm satria le pm tsy mety mandray an'le président ho patron fa le tondro zotra sy ny communauté international ny azy de zay datina latsaky ny communauté international amiteny ny communauté international atao am'y saison de pluie ny élection miala tsy mahazo milatsaka candidat retoretoretoreto de ketsika foana tisy ny tsipaka ane mbola miverina an'le système mpoka le mouvement avril tena ny ainga ny élan populaire feno ny kianja fa tamin'ny fotoana tsy apopozina de any isy accord de misy fanendrena prime ministre tapoko zany efa président no esorina zay nijanonany raha mitany lamamiraha teto de manaraka an'izay ary le prime ministre tonga de mametraka ohatran'ireny hoe pm tsy haiko hoe atraizany abe amin'ny fahefany ary mieritreritra an'izany izy satria le communauté international nanendry mametraka an'izay de nanisy conflit kely ange teo am'le pm sy le président intérimaire atao ao zao izy vao somary nangingina de zany foana le mitrangy eto de inona moa le sistema ovano anao élection ve tsika mba misy budget misy loi de finance misy inona de mamindrotsaka vola manao cotisation frantsay norvegiana ny allemana ny amerikana ny union européenna anampy atsika anao fifidianana de manginytsika ko rehefa izy miteny hoe tsy maintsy atao amin'io de tsy maintsy atao amin'io fa anazy io sa atsika rehefa misy tsy mety ka misy ady hevitra samihafa de miteny izy any zay tinny tsekeny frantsay zany tsekeny union européenna de manginytsika de eo no mahatonga any hoe reto mpanao politika sy mahatrehitrehatsika reto a intere inona ny tena gereny le madagasikara sa zay le personnel zay ka zany sistema zany ange ny fandravanany zany le atao hoe refondation e mirava tompoko zafady fa somary lavalava kely zany navizana atsika teto namoaka nyty hoe raha koto atarahy république de malety inne mirabo mandroso alo manaona tompoka miarazo namanasomaly arabasikeripat manaona tompoka sotra famakafanaretoreto de ataonao fa le izy amle mpianinamana sy le hoe le olona
Sotra betsakanao nitondra ny fanimikevitra. Iezahako tadiavina raha hitako a, nisy vanim-potoana sarotra tao
RTC tao tena ngatany le firenena mintsy hoe mba mitsahatra kely daholo aloha nareo ONG iraisam-pirenena nareo amana iraisam-pirenena retretra fa aleo andaminanay ndraranay fa ny tomitsika rehefa tsika samytsika no mifandamin-javatra tsisy tena hoe fampiheno zany tsony zao rehefa mifazamy miantso grand complet daholo mirabo mandosa ry tompoko allô manaono salama ve namany Ismaila manaono ianao tompoko tena makasitraka anao rany amle fa makavakana fa tena ahita io tena marina le ary de maka heranao atrany atrany karaha mandinika an'le fianam-pirenena tokoa aloha de manay tanora amitoa de reny tena nitadakizy satria reny fisy zavatra amierata mihitsy zany eto amty firenena ty ary tika zany tena hita hoe tena mbola frantsain tena manjaka eto amitsika satria raha mandinika zao a de misy ekoly anankiray zay zao de tena nerapirena atsika de atao amy teny frantsain aiza le fiandehana atsika moa amizany sady tena ohatra maky io namana Ismaila sady maka eranao atsara soda betsaka toko soda betsaka anao nitondra ny fanionkevitra ampetra no tsika indray ny antso manaraka miraba tompoko miaraba Ismaila de miaraba ny piaina manaona tompoko tompoko teniny émission Daniel Andriamalala amin'ny fanakasina manomboako azy laza izy ao anatin'le boky hoe de aloha isika ikato trano de jery hoe inona ny vita inona ny tsy vita zay vao mieritreritra n'izany fampandrosoana inona ny azo resahna mikasika an'izay de hoe ao anatin'le boky moa de milaza hoe tsy ny zavatra rehetra avy any ivelany akoa resakanina tsititreto a fa zay ilaytsika no ampiasaina amin'ny zavatra avy any ivelany afaka mandinga zany tsika eto hoe inona aloha ny vitatsika inona ny tsy vitatsika zay vao morosa ny tena hoe fampandrosoana zay koa ny idirako amin'le resaka fihavanana raha jarizafy koa de miteny amin'ny bokiny any amin'ny bokiny any hoe ny fitiavana no voankazo de ny fihavanana vatankazo zany hoe voankazo zany a ny fitiavana anateraky ilay fihavanana ka eo zany nandeha misy zavatra manahirana amle mikatotrano a sy fihavanana satria rehefa ikatotrano ato aloha zany andinika ato a de tokony misy fitiavana zay nateraky ilay fihavanana zany hoe raha adika amin'ny teny hafa nge zany de hoe nisy voanjavatra fitiavana naniry de lasa fihavanana de avy andrina moka volo hoe fihavanana de fitiavana le zavatra nyfamalivalatra i zany le izy ka ny olana amintsika malagasy de hoe isika rehefa anao zavatra de miavana fa hevitra ratsy ny ambadika le fihavanana ndra teteny mihitsy ary sivifolo isanjato ny hevitritsika amresadresaka ny fihavanana sy ny sisoa de ara tsy tsaina ny anatiny raha adika amin'ny teny hafa de hoe tsy fihavanana ny ambadika satria isika rehefa misy zavatra amelezana namana de mitsangana hoe ndao hiavana fa rehefa misy zavatra hoe anavotana namana de tsy tenenina ny fihavanana iteny amin'ny mpanao politika zany a iteny amin'ny fiainan-davanandro zany ahoana nefa ny analana an'izay ny analana an'izay a de eo amin'ny fahatsapana ny namana angambo zay fitiavana ihany koa zay hoe raha manao an'izao a de misy namako vongy any na resaka kolokolo ary ohatra ianao manao kolokolo a enao olona ray manao kolokolo fa fiainan'olona arivo a sorona ambadika le kolokolo amin'ny sehatra be dia be mety isehoan'izay
de ahoana izany merenana ny asan'ny la firenena fa tsy torapo dia rehefa misy zavatra resahana dia hoe noho ny fihavanana dia tsy mety io fa zao izany hoe tenitenena fotsiny tsisy asan'la fihavanana fa ny fihavanana dia tokony ateraky ny fifankatiavana hiditra kely amin'la resaka politika fivoriana vondron'olona marobe kandida reo olona mikambakambanyireo zany a tsara le fikambanana de misy mitenindre hoe endrika fihavanana zao fiarahana zao de misy miteny koa hoe endrika firaisakiny zao nefa raha dinena le izy a hevitra ratsy amelezana namana hafa zay eto tsy mombandakotona mombandabe fa amelezana ny hafa satria mody ny vorovoro ny olona maromaro mba amelezana olona vitsivitsy de lasa ohatrany hoe zay mahavory olona betsaka no amin'la kandida no marina de zay tsy hita de diso eo zany de efa misy olana le resaka fihavanana iza nefa ny tokony aneo le fihavanana moa tsy tokony hoe atao hoe ndao hiavana e tsy tenenay ndao hiavana fa tokony vokatry ny fifankatiavana ny anatin'ny olona zany miteraka an'la fihavanana hoe za mahatsapa kosa fa mampalahelo le toperahitandrazana amiko reto a ndeha hiavana amireo a volonté zany tokony izy an'la fihavanana fa tsy zavatra impozena le izy hoe ndao hiavana zany hoe za manokana de tena nitena eto a diso tanteraka ny CFM tsisy antony lana zany hoe comité ny fampihavana zany satria ny fampihavanana nge tsy impozena ndao hiavana e fa zavatra mandeha ho azy le izy hoe vokatry mifankatiavana de miavaka na hiasa toy inona CFM mampihavana ny malagasy mody mivory ambola tabatra reo de miavana fandraitanana fa any am-pondreo lonolono sy manakarama olona ny ambadika any anakorotana izy azo korotanina sy analan' zay lamina mety hitranga ka za zany te ilaza eto e ho an'ny vahoaka zay miaino hoe le fampiasana an'la teny hoe fihavana zany ndraindray a fanalefahan-kevitra amin'ny zavatra tiana atao fotsiny hoe ndao hiavana fa tsara ny fihavanana fa ny any am-po sy ny likiliky sy ny lonolono zany mipetraka ka aoka zany tsy tsara velatsitsika misy miresaka hoe fihavanana eto Madagasikara zava-dehibe fa tokony hiavana aloha tsika ka le fihavanana tsy tokony zavatra tonga zany hoe tokony hiavana tsika fa nyray tsirairay mahatsapa hoe ndao hiavana e resaka refondation sy ny sisy zany a tena fihavanana tonga ny olona zay manokana zao de tombo zay rehefa misy an'ireny zavatra eny a tsisy nanome volo zay tsisy nanome tiserta zay a reraka zay a tsy mitaraina am'izany reraka zany zay fa vokatry ny fitiavanay hoe misy zavatra resahna momba fampivana be momba ny fanatsarana firenena de tokony vory amin'ny bonne foi zany ndao mba hoany a mba hiatrika an'izany raha misy adevitra moa de miaraka miadevitra io zay mety endrika fihavanana tsy hoe sanatria hoe mandokandoka an'le refondation sy famorin'olona nataon'ny olona sasany fa mba mahita koso anatin'ireny hoe misy tsy mena volo eny de tonga mivorivory ny olona miadevitra raha misy adevitra atao a vokatry ny fitiavana zay ka oka zany mba hipetraka hoe fitiavana de miteraka fihavanana na famadika an'izay fihavanana de mamoaka fitiavana mpiraitanindrazana de mety androsotsika sarotra nefa zany a raha tsy ny olona tsirairay mieritreritra ny tenany hoe inona momba fitiavana ny zaraiko tampiarabelona tamiko sy mpiraitanindrazana tamiko a ary rehefa anao zavatra ratsy any fiarahamonina mba mieritreritra ve za fa inona mivokatra zay amin'ny mpiarabelona amiko a sy ny olona rehetrarehetra eto Madagasikara mankasitraka tompo de mankery anao Ismail fa efa akaiky zany le andro a hipotrano le tena hoe io ary fa vonona daholo ny malagasy amin'ny fitiavana anarana firenena fitiavana tena fitiavana fa tsy tontonona fotsiny za manokana tsy mety amiko le tontona foana le fampihavanana fa tokony mba misy zavatra koa entina amin'ny fanatsarana ny fiainam-piarabelona mankasitraka tompo sotra betsaka anao nitondra ny fanenkevitra ampetra anotsika indray ny antso manaraka miraba tompoko allô miraba miraba ny njany Ismail manaony anao tompoko miraba ny njany ko ngamby zegny iany mpianetra zegny ndiarasio kavetiavatra tamora ihany tompoko ny any zany misy any zavatra zany mba hevitro zany tiko avoaka ny manao politika mifanahinjaza izy moa reo mifanahinjaza reo
Sorobetsaka anao nitondra ny fanekevitra. Ampetranotsika indray ny antso manaraka. Merabo tompoko. Merabo. Aizy izany. Merabo tompoko. Merabo ny Ismaely. Manaona tompoko. Merabo ny vahoaka malagasy. Mirabana ny tokonisiana. Misaotranao aloha amin'ny famakafakana ny resaka politika ty ary tena hita hoe maneho hevitra anao ary manampy ny vahoaka malagasy amin'izao toetra ratsy milamina zao. Zavatra hiandandany vahoaka malagasy zany de hoe resaka fifidianana. Fa tena misy olona ao anaty amin'ny mapiza roapolo dia maneho koa izy fitavatra amin-drazana ny atombon'izao zavatra zao ny hoe resaka lisipifidana zay tena tsy milama loko ny fraody anatin'ny zavatra misy zany amin'ny semiany ary mahagaga rangahy fa ny asese zay mba atao hoe hiaro ny vahoaka rangahy zao lasa miaro ny sini normal le olona miraha mirevolta raha zava-misy tena hivady sosy iandohany reny ka izao zany mametaka fanontaniana aminao Ismaely hoe haiko na voavalinao tena tsy voavalinao e ianao amresaka io ve makasitraka n'lay se ilay fanambarana ataony semia hoe ho tanterana ny 7 novambra sa makasitraka teny mivato voalohan'izay faharoa manaraky zaho zany anisan'izay miaraka amin'ny vahoaka ho maro koa fa misy fahalalana asaivo miresaka koa ary asaivo manao fanambarana angezabe miaro an'io zavatra io koa fa izy mihitsy miseho ohatrany hoe tena miseho milay amin'ity toerana aty fa anazy rery mity Madagasikara aty fa io olona fahalalana io mihitsy mamoaka teny resaka manao zao hoe TVP
are no zao tene no kono zao yo breva so me kono mafata zan de tapo TVT zan ha iti zava te TV wet mbeseka adimpuku safita vatandaza avelo ranga de ule titandaza nare wa ne un heaven zai tunda ni fiarovana ny vahoaka rehetrarehetrarehetra fa ty tsy hanyolombotsy ty Madagasikara ty fa n'olo malagasy rehetrarehetra. Zay zany zavatra tiako apetraka amin'ny resaky ifanaovana amin'ity antso antarobe ty farany, tena farany zaho zany tena resy lahatra amin'ny fanambarana nataon'ny filoataloha lideratsira fa teteza mity hinanzao tsika tsy manana filoham-pirenena fa filoham-panjakana. Ka dikan'izay zany saiko tetoiny fa anjaranao sisa manovy azy Monsieur Ismaely satanao. Misaotra petsaka anao tondra ny fanehokevitra. Asa lorany hoe nono tsara ny resako tere aloha e, fa maninona ho any tsy maintsy ho terena ohatran'izany hoe ianao ve momba election tsy momba election? Ny resakitsika teto a raha tena ny eny foa nareo tanaty ny zotra efa nandehanatsika hoe inona le sistema mangetsa, iza ny tena mangeja an'le firenena, de iza ny ampiasaina am'le fangejahana, de le vahoaka atao ahoana, ahoana no anamboarana sy anovanana zany sistema zany? Ka tsy haiko hoe makaiza zany resako zany na mankaiza, fa ny a zany a na ny seni na nina ny any eny vato na ny tsy fantatro na nyny raha mbola tafiditra ao anatiny io engrenage ny hoe na fiarahamonim-pirenena na mbola tafiditra ao anatiny hoe iraka mampanjary ny fanjanahana eto amin'ity Madagasikara ty a, de tsy hitako zay hoe anohanako an'izany na kandida io na institution io na mpanao politika io na izy io na izy, raha mbola zao foana ihany a ny sistema no mbola ny firenena. Ka le izy azy le sistema no io problema io, de zay fa le izy oka tsy ho teretsika hoe olona no problema na inona. Miraba tompoko, mandroso are. Allô, miraba tompoko. So de mba azo ahena kely le radio fa misy maneno. Ahena azafady. Ia eo ndreo atsika miresaka raha rahampirenena izay aloha de tsy diraga tsony satria ny malagasy tsy miaina. Le namanana karaha le taloha teo ny raha azoazoko ny fomba firesany talohany le farany teo iny miresaresaka zavatra tena fitiavatanarana fandiniko andreny resakindreny satria tsy azo mihitsy ny hevitry nle malagasy hoe manahoana marina motsika ty asa raha ohatraka samy mba miolo resy amby mitsofoka o no fa mahafantatra fa azo atao tsara koa na tokony atao andreny tany any Amerika tsy mide misy atao hoe renamo renamo noka tsy ny kapitalista hoe milisy io neno manomboka ny sioka ho anamahana Amerika tsy mahoa manerana ny amerikana io eloha isy mahery mahafatatra an'izany rena moa zany misy an'izany tao any Amerika tsy mitao a tsy ekeny le fitondram-panjakana misy io de andro bary mbola misy zany jusqua le anaty alany be deaibe ny olona ovoa samisamy tondrasindrareo marobe o karazany rena moa io ao tsy moa za tsy miteny atao tsika gasy anao an'izay satria efa nariatsika ny fomba tsika malagasy zay nananna ny ranavalina tsy ranavalina farany a fa ranavalina voalohany tena nampiasan'io entsana tsy maintsy voafakafaka ny vazazy miditra eto zao andre mifamadika
Raoua t'as comme tel de Windows, prenez tel nom de manque. Dites mes chiens. Si malin ayez, t'as mis une chose à deux fois presque ça, tout mourir. Dites votre chimie, dites chimie, c'est qui fanara la nota ou ça, ça malin sirène. Il faut y être sur son zan tel adulte. À ce moment, n'a pas tâté n'a rien. La tour cab, ça y est, fantine. Il y a un équipage à 120 km, mais à la Miami. Si chaque l'Américain, c'est une casquette, que nous avons fait 1000 km. Nous sommes à vous, non, ce que tu trouves de toi, c'est ça. Si tu me vois, mais rien à Michi. Ah, je t'accalou. Je savais que tu étais à l'heure, j'étais tout libre. Ça y est, on fait un peu de temps, on a dit que nous sommes sur l'indépendance. Mais gâche ma vie dans Zan. Faut bien s'en rendre. Allumez cette lalana, c'est que gâche ou notre cours. Faut attendre une pile, faut m'y aller à la théorie ou vos arrêts. Ça y est, on a attendu la voile, une snapée sur Vaza, car la femme basse arrêtée, elle n'est pas tellement dans la voile, sinon je suis côté de Madagascar. Faut rambouler la lalana, l'autre nous, voilà comme Galini. Put get chicken. Sarangara to one task at Sinaikan, Zanio. Not to Diku ambassador, the Madame Rubuji. So, two Sabakara Pirin Rusa, the Nunitanayetu, the Nunmuji. For you know, I had the task at Tinan Zan. You know, I have had the name to the Mitinan Zan. Zalu, the Chimanek and Lucetil, Zada, you can do a Daland to Vaya, so Timothy Villania. Si quelqu'un veut se dire, refaites-moi tant que nous, de manière à faire des gestes de ton petit, tant Madagascar, tout le monde, je n'ai pas de faute de ce que tu mets en échec, il n'est pas mal. Ou tu as un coup, c'est fait mieux. Tu sais, c'est mieux quoi? C'est que nous l'avons à Majin. Ah, je n'ai pas communiqué, je n'ai pas de tonne de ruine. Renan, je n'ai pas de terre ou de l'eau. Lusena, je dis, ça n'est pas le champion pour les amis. Moi, je n'ai pas de charmazon, Cameroun, pour mal ou mal. Lusa, bien, c'est vrai. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. C'est une communauté internationale, la Taoul, on est en Ottawa. Anissan Français, firme au premier plan, mince. Awanatan Zotuita Rassar, show. Azatununa Fan, Yasa Mafia Mbolaet, no Yef. Fatita Tikia Tsunzan, Fanita Tikia, Tele Itunda Tundrandro, Karazana, Candidarité Trio. Mtunda tike makaiza ntime mbropolo, mtunda tike makaiza ni anakraina. Ti ani. Faiza taul no mbatiki nza ataretit. Geza pia inresa kawe 24 oktobra ti manamarki ni andru ni ONU tike. Ti wakaiki ni Violet Kakiomiani Prime Minister. Si ni resaka nataon'ny rotota teo raha nino raha intsonary tsika nany
nandreny vaovao satria efa nanenineny be ndraiky io hoe mitady jabaka lalileto ny rosiana de nisy rosiana nahazo baiko ny fitondrana isambotra azy apody azy any tanindrazana fa tsy raha raha ntsika tsony zany ny asan'ny alemana ny amerikana ny sinoa ao anatin'izao toetra raha zao indrindra indrindraindrindra moa ny kiarana fa tsy raha raha ntsika tsony zany fa de fa zany nge le hoe tokony ho amboarina e iza no mitondra iza no mibaiko iza no mandamina iza tsy fantatra amaraparana ny antsotsika mirabatonga raha inga manora itsika sisany naroa farapapena manaona tompoko ao mitelma mandroso manaonao aiza isandro no ely manaona tompoko miraba namana manaona tompoko azo ahena kely ve le raha teo fa somary misy mikika kely le izy raha mety azafady a sotra ary gasna na razafinarivo ny fabenabenarana zay mitarikinao lava re olona edebe tedizavatra asa mifony no mitety azoko lazao da amrena manasasasasan'zay fa raha iverena zatra velamelarinoto atrzaino vizindray roboroponitony zay zavatra madio tsy manana fatiavitro manenona manesoel any aminaongana fanapalahely de zao misy olona tsy matiavitena ary mbola varina eritrerita hoe za de aveto amy distrik eto da amy kommunea eto da aveto amy faritra eto angamba tsy omena tsy misy zay fijeriny misaotra ismael lafa madio ary tena madio ary za tena tsofoka aminao zanyko anao fa anao nisany matsiro entre guillemets zay farano sosona fa matsiro zavatra zavatra resahanao madio raha za misaotra ary vitsivitsy ary tsisy olona amireo zay misoratenindreo zay joro aminao raha tampika hoe tia amindreo tsika anao raisiray misaotra tompokola ary me zavatra sinianiko ngamata vivinay maneko anao iny melente civilisation hitanao le tiborbendeve anao mamangy fa iny fomba fijeriny fomba famolona vilany ary fomba ataony aketriny reo azy io ireo moa ne zavatra ampiseo aketriny naninona le olona nakaraha itany amle isan'le croma miala naninona le olona anakiray tare amin'ny alina sy lolanizy mazavaka i za zareo zavatra ampiseo rehefa milamina rizy hita daholo zavatra ampiseo de aloha iseo le izy io nge tsy elabe tsy ely io tetivety io de ma hitan'olona hoe izy amy manao nyinona ary iza tena marina misaotra ismael zavatra anakiray sinianiko ary ty miteneitso ngamba ary ty zay nge tami'izany andro zany tamin'ny taona 75 misy ministrana mpiaramianatra premierne zay mpiaramianatra tao amy droit deuxième année zay miakatra troisième année zay e misy namana anakiray
type là ça dit niche là la bouche extérieure sur le monde où là la crée de la chablististe théorique j'ai un peu de petite j'ai un peu de métier tout le monde c'est que j'avais mis à côté artiste j'ai ma tout gavé lousque ar ma palaïr you c'est autre j'ai eu j'avais mis j'ai j'avais que tu es là où j'ai mis ça à côté de mon nagata à côté de moi you les chaque fois que j'ai sabia fada tawe mpaiza balabe arbiuki fayu siupina na tondu fraza karedishi adzefa si mpaiza arzai tirif buta buta tondin patsmana tsaide niabu zayu ka azati niabu zayu faputunga teo Je vais vous dire que Sotra betsaka anao tondra ny fanekevitra araka ny teneniko mandrakariva mo hoe tsy miandro hoe nahazo voninkazo na voatoraka vatoko lonja na nahazo volabetatsa na natsangana trano be terona no anaovana nytony zavatra tony fa na zany a mandona ny ato fanahy ihany zany resakao zany ary voray ny afatra re zay momba anisan'ny zana mba hoe tena le firenentsika noe raha mipanjina satria mampalahelo anyre olonae so mahazo an'le madagasikara sy ny karaza zao de mandeha anjambany eto tsika menakavy a efa hita le aretina fa hoditsika fanina ka tsy fantatro na vola mahatonga an'izany na voninahitra mahatonga an'izany na vinavikevitra na ohatraohatran'izany ka ny sorana ny hoe manana n'izao fandaran'izao tsika afahana hoe mitazona an'izay zotra na tsipika ny zorana zay fotsy ela ny teny hoe 20 taona ny fandarantsika tsy mbola nanaovantsika inona moa mercenariato ny fandaratsika tony hoe ndao mba ohatran'izao am'izay mba mahazo strapontain hitsy na
kindrina toerana irona etsina makatsy dia manao an'izao asoa tsika mifanakalo mifanabe ao anatiny ka zay ny ataoko hoe rehefa misy resaka ataotsika ohatran'izany a dia matsiaro inona moa e tosehan'ny tena ihany zany resaka ohatran'izany. Ka de eto no mitsatra ny dinidinika rehefa efa lasalasa ny fotoana de amin'ny herinandro indray mbola mirehitrehitra ny telefona no elona fa efa lasany fotoana de amin'ny herinandro indray mione ninninona mitranga dia maniry ny tsara foana sika maniry ny soa no mety ny mendrika fa tongavatsaina fa tsara-panahy indrindra indrindra faendrena na ho an'ny lehibe na ho an'ny madinika ho an'izao firenena zao ary miantsoantso mahafeno zany a ny tena na oinona mitranga de mba ho ataontsika paendrena ny fiatrehana ny raharaha eto Madagasikara fa sarotry ny matanjaka iraisam-pirenena isika menakavy iedaladala sy fampiedaladala eto foana izy ty raha raisina tamin'ny tantara tany aloha tany igny de nedaladala foany tsika atrehtra ary miara-medaladala amin'ny manam-pahefana sy ny manam-bola sy ny mpanao politika de medala de adaladala dinidinina ny farany rambon'le firenena pakiromotra atsika ripaka le Madagasikara ripaka ka de maniriny tsara ho an'izao tany nosy malala tiatsika loatra izao ny mpanakanto tiana mipetraka ny la réunion any fa nalazalaza teto tanàna teto ny hira de mba hitodika kely a amin'izay lasa kely zay tsika mba ho ataotsika rano ray angatadalany re tompoko godongodina andahoany ty trano fitenenana ty mankasitraka ny noel randrena antenaina mafimafy ny asa tami'ity androany ity satria araka ny renesitsika teo de maromaro ny feo natambatambatra sy ny karazany de misaotra anao mpienona ndray anjara elanatsino any tsy tafiditra amin'ny herinandro indray mihona tompolasy tompoko vavy manao mandrapiteny ismael razafinarivo
Ni marina. Ismaël Razafnarif. Si Annie Krairmanana.